sofina dia ny sofina tsy afaky ny azo aina raha tsy mahavita ny asany tsara, izany hoe mandre mampita mba hitoerany safidy tsara an'Andriamanitra ao anatsika tsirairay avy. Ampifaliana ny aonana satria ny tena fotoana rehetra izay feno an Kristy dia feno ny toetra an Kristy, feno fifaliana mandrakarifa. Ataovy azo antoka fa ny toerana izay ametrahan'Andriamanitra anao dia toerana tsapahan'ny olona fa misy Jesosy miasa amin'ny fiainanao. Ataovy azo antoka fa ny toerana izay hitondran Jesosy antsika tsirairay avy dia toerana anehoantsika izay andrasan'i Kristy amintsika tsirairay avy. Hoy ny ten'Andriamanitra milaza hoe, Jesosy mihitsy ny teny an'ity hoe ianareo ny fahazavana izao tontolo izao. Ny fahazavana dia mitondra fahitana, mitondra hafanana izy raha afo, mitondra fanantenana, mitondra firetana, mamotsitra lela. Asan'ny apôstôly toko faharoa efa feno fany masina dia niteny tamin'ny fiteny samihafa izy ireo. Isika zany rehefa tonga amin'ny fotoana anankiray, toerana anankiray dia azo adino fa ianao ilay afo endrasan'Andriamanitra ho fahazavanao anatin'ny tokantrano izay misy anao. Ianao ilay afo izay tian'Andriamanitra anafanany any amin'ny fon'ny olona izay mety mangatsiatsika rehetra any. Ianao ilay afo izay endrasan'Andriamanitra hitondra hery, hitondra fanantenana ao am-pon'ireo izay mety kivikivy manodidina antsika. Manasanao ary sitraka andao antsika hitsangana amin'ny voninahitra an'Andriamanitra satria raha mbola nifotsika, raha mbola tsy nanana programantsika tao an-tsaina dia izy efa nanana programa tany am-pony ao antsika tsirairay avy. Alleloia. Vavakantsika ara. Andriamanitra ray tsara indrindra, masina sady mandrakizay, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Reto izay Andriamanitra manondrika ny lohanay eo natrehanao, manaiky ny fitondranao, manaiky ny fahatsaranao, ampakatoavana fa tsy antery. Androany Andriamanitra dia mahatsapa manokana izay fa noho ny fitiavanao, noho ny famindramponao, noho ny fahatsaranao, noho ny mahay anao dia ndreto izay Andriamanitra navelanao indray ho velonaina soamantsara amin'ity andro sabotsy ity Andriamanitra. Misaotra fahasehoanao fa fitiavana ianao, misaotra fahavelanao mahatsapa sy miaina izany tena hoe fitiavana izany izahay rehetra. Misaotra ny amin'ny famindramponao indray Andriamanitra, mamindra fo ianao satria tsy hoe mendrika an'izany izahay, tsy hoe nety be ny fitondrantenanay, ny alatsinay, ny talata, ny larobia, lakamisy, ny zoma, sabotsy omaly, ny androany maraina. Tsy hoe mety izay Jesosy, fa ianao no mamindra fo Andriamanitra. Misaotra Tompo fa tsy takatry ny sainay indraindray ny zavatra avelanao mitranga amin'ny fiainanay. Izay no manambara fa marina loatra ny teny izay nambaranao hoe fa ny fihevitra tsy mba fihevitra reo. Marina loatra izany Jesosy, marina loatra izany. Mila mianatra izahay isan'andro isan'andro. Aoka izay amin'ny andro anankiray, isaky ny misy andro izay omenao anay Andriamanitra dia tahaka ny mpianatra miditra ao an-dakilasy, manana fo, saina, sofina, vonona ny hena sy hianatra mandrakariva. Amin'ny fotoana rehefa manaiky izay nipetraka eo amin'ny toeran'ny mpianatra Jesosy dia amin'ny fotoana iny Andriamanitra afaka manana sofina ary misokatra ny fonay Andriamanitra iray amin'ny fampianaranao. Jesosy amin'ity fotoana ity dia misaotra anao izahay. Teny an-dalana narovanao, tany an-tokantrano narovanao, teny amin'ny toerana maro samihafa narovanao. Nandritry ny alina nanatory ery izahay dia teo foana ny tananao niaro anay tsirairay avy. Misaotra Jesosy ny amin'ny teny izay nampitondrainao, misaotra Jesosy ny amin'ny teny izay nentinao tamin'ny mpanomponao maly, nampatsahivanao anay tsirairay avy, ny asarobidin'ny toetra tokony hanananay tsirairay avy eo anatrehan'ny fahaizanao mitarika Andriamanitra. Mila misafidy izay isan'andro, na izay isafidy ny ankatoa, na izay isafidy ny ametra-panontaniana foana. Fa androany Jesosy dia apetraka eo fankatoavana ny fiainanay. Ny teny rehetra izay holazainao Andriamanitra dia efa ekena sahady satria fantatray ianao Andriamanitra, satria ianao ny ankinanay tsirairay avy. Amin'ny anaranao ilay mpanjaka mpanjaka sy tompony tompo manaovana zavavaka izany. Amen. Amen. Ndao tsika hitehaka ho an'i Jesosy. Ilay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo Andriamanitra masina mandrakizay. Maka salamo faharoa amby roapolo tsika raha sitraka ao. Salamo faharoa amby roapolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Salamo faharoa amby roapolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra.
Izay raha antsika rehetra mamaky salamina ataon'i David izy ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe Andriamanitra, Andriamanitra, nahoana andeha mafoy ahy ianao lavitra amin'ny famonjenay ny tenin'ny fitarenako. Andriamanitra, miantso noho ny andro nefa tsy mamaly ianao, ary noho ny alina nefa tsy mahita fiononanao, kanefa masina ianao ry mipetraka eo ambonin'ny fideran'Israely. Ianao ny nitokin'ny razanay, natoky izy ka namonjy azy ianao. Amen. Amen. Raha tsika hivavaka amin'izao fotoana izao, eto Davida dia miteny hoe na dia natsiaro ho lavitra n'Andriamanitra ry izy, dia nisy teny tsy niova teo am-bavany, ny fanambarana ny fahamasinan'Andriamanitra. Na dia mety tsy nivaly teo ny ora ny vavaka izay nataony, dia mbola afaka nideran'Andriamanitra foana izy tamin'ny fotoana rehetra. Jesosy eo, vavaka izay amin'izao fotoana izao. Satria fantatray Andriamanitra fa tsy manova ny fahamasinanao ny tsy fitovian'ny situation mitranga amin'ny situation eritreretanay Andriamanitra. Tsy manova ny mahay anao Andriamanitra. Ny zavatra mety hitan'ny maso sy ny zavatra mitranga amin'izao tontolo izao, ady ary fanoherana ary fa tsy midika izany fa miovy ianao Andriamanitra. Ao anatin'izany Jesosy ampianarinay ny vavanay, ampianarinay ny fonay, hideranao mandrakariva amin'ny fotoana rehetra. Mety misy ny zavatra atrehana ao an-tokantrano, eny amin'ny toeram-piasana, eny an-dalana, amin'ny fiarahamonina, amin'ny mpiray-tampo, amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka, amin'ny mpivady, amin'ny mpianaka, amin'ny mpiara-manompo. Fa zao Jesosy, masina ianao. Tsy miova zany ianao Andriamanitra. Tsy miova omaly, anio ary mandrakizay ianao. Ary ny ao am-bavanay koa Andriamanitra, ny ao am-ponay dia tsy tokony hiova. Ny fideranay ianao dia isan'andro tokony hirehitra foana Andriamanitra. Tsy tokony arakaraky ny atsika na ny hafanan'ny tany sy ny toetrandro Andriamanitra, ny kalitao-pideranay Andriamanitra, fa tsy tokony hiova satria ianao dia Andriamanitra tsy miova, masina, mandrakizay. Sy nandratony fiderana amin'ny alalan'ny vavaka izay ataonao amin'izao fotoana izao, dia rao ny anarany masina. Ankalazao izy fa tsara izy, fa tsy miova izy, fa be fitiavana izy, fa feno hatsarana izy. Asa nandrato mihitsy ny tananao, aoka ny vavanao hiteny amin'izao fotoana izao feno fiderana an'Andriamanitra, teny mihitsy Tompo, masina ianao. Masina ianao Tompo, mety misy zavatra mbola tsy ananako eo amin'ny fiainako, fa zao Jesosy tsy manova ny mahamasina anao zany Andriamanitra. Fenao ilay tsy miova omaly sy an'ora mandrakizay. Ianao ilay mipetraka eo ambony fideran'ny Israely. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra, dia eo ambony fideran'ny vavako izay efa voafora ho anao. Tompo, mitoera Andriamanitra androany. Raisy ny toeranao Jesosy. Raisy ny toeranao Jesosy. Amin'ny anaranao Jesosy. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Mbola mankasitraka anao zay Jesosy, eto ianao, miarahaba anao indray zay raha io Jesosy, fanay masina tafiaraka eto indray tsika androany, misaotra ny amin'ny fanatrianao, misaotra ny amin'ny fitarianao anay tsiraray avy, tonga eto amin'ny fanatrianao indray zay androany, mankasitraka ny amin'ny famondraponao. Tsy nisy tratran'ny rovy nao anatin'ny andro mangatsiaka ary Jesosy, dia nitantananao zay, narovanao zay Jesosy, mbola tonga eto androany. Misaotra ny amin'ny mpanomponao tsiraray avy, misaotra ny amin'ny mpiara-manompo rehetra, misaotra ny amin'ny mpiara-mivavaka aminay rehetra Jesosy. Mankasitraka be dia be Jesosy, tsara loatra ianao, marina loatra zany Jesosy hoe aoka tsisy asakana ny fiderana ianao, ny situation rehetra Jesosy, manoloana ny zavatra rehetra izay atrehanay, dia aoka tena mifonay ho feno fiderananao foana amin'ny fotoana rehetra. Androany zay Jesosy, dia tsy hainay tsy ilaza ny fahatsaranao ny amin'ireo soa rehetra izay nataonao teo amin'ny fiainanay. Mamy loatra ianao Jesosy, mankasitraka Jesosy malala, mendrika ho denaina mandrakizay ny anaranao, ilay mpanjaka amin'ny mpanjaka sy tompony tompo. Alleluia, alleluia, alleluia. Endrenia no me
atsika iaraka ilaza hoe eny raiky eo ravoravo tokoa ny fonay manana anao zanaka voafonjinao jesosy zanakao voavonjire kavelombe nao mbo iaraka ilantsika hoe endreny amaronsona ataonao teo amin'ny fiainanay sotra betsaka jesosy ny haiko hoe navotanao ny haiko hoe lehibe loatra ny fitiavanao anay tsy takatra ny sainay jesosy tena hoe mihoatra ny zavatra rehetrarehetra jesosy raha misy olona milaza hoe tia mety tena hoe tena tia ny anao jesosy tena trop loatra ny fitiavanao anay mankasitraka be dia be jesosy ianao lay mandrakizay mankasitraka jesosy tsara loatra anao ianao lay tsy mba manisany elokay ianao lay tsy mitanisa ny fanaratsiana jesosy ianao lay tsy mpanameloka fampanangana nay isanandro jesosy mankasitraka jesosy alleluia tsy manisa eloka na mitanisa ireo tsinikio
fa mijery ny ao am-po toy izay ianao oay toy izay ianao oay tsy manisa eloka tsy manisa eloka ireo sinikio fa mijery ny ao am-ponay fa mijery ny ao am-po toy izany anao ianao oay toy izany anao Jesosy ianao oay fa tianao loatra Jesosy fa tianao
marina loatra zany tonkiry zany hoe tena tianay mihoatra n'izao rehetra zao ianao zany nanoloranao ny tenanao ho fato anay Jesosy ho famonjenanay natongavanao tetỳ ambony tany dia ho faty amonjenanay tsiraray avy mankasitraka be dehibe anao zay Jesosy halleloia fatinao mihoatrany izao rehetra izao tena fitiavana tena fitiavana makasitraka Jesosy halleluia makasitraka Tompo malato fany masina mameno anay androany milanao zay mangetahety zay ny fafenonao androany misandraty eto anivon'izao fotoana zao misandraty eto amin'ity fotoana androany ity Tompo okenao rery anao memboninaitra eto kesandritra eto anivon'ny fideranay zao fiankofanay ianao androany oka tena hanenika anao zao toerana zao oka tsisy tontolo hafa afa-tsy mifafenonao androany fany masina halleluia ore shakaraba fanay eo midiny anao fanay eo midiny anao ka fenoy tanterakao rako finyerinao fanay eo midiny anao ka fenoy tanterakao rako finyerinao sandratan'ny tananao izao tena milanao zay fany masinao tena milanao tontolo piana tsy maefa ninonao ratseriana faniherinao enyany no mba mampatanjaka Ramadesiya Denuyana Hallelujah Hallelujah Fanayomitina Ka fenuy tantera Kasiun sraraya Vedro fanemasve
Atao anatinay rehetra fany masina oka tena ho feno anao tsiraray avy androany oka tena ho feno anao tsiraray avy fany masina halleluja fany masina mila anao mihoatra zay fany masina halleluja fananay mombanay rehetra milanao zay tompo milanao mihoatra zay tena ilainay ianao mihoatra ny zavatra rehetra mihoatra ny hitan'ny maso rehetra Jesosy ianao no tena ilainay androany maniry anao fatratra ny fananay halleluja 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 Ianao no iriko Tompo omelanao
zao ianao no irinina. Tiaka mafon'i Jesosy. Alleluia. Mahazo toerana tompoka azafady. Fotoanan'ny fitsonaova volombelona. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany no hitsoroko vavolombelona eto mikasika ny fanadinana BEPC teo. Nanala fanadinana zany ny zanakay vavy matoa. Tena hoe ohatrany hoe voalohany izy zany eo amin'ny famianay satria ilay voalohany indrindra ny nanala an'izay dia nanana faniriana be mihitsy aho hoe mba hiasiste anazy zany hoe mba hiaraka anatitra anazy dia miandry anazy dia nefa ny asako zany tsy nahafahako nanao an'izay tsy afaka naka congé atao am-piasana tsy afaka nanajana dia napetrako tamin'Andriamanitra ilay izy hoe za Jesosy mety hoe hatreo am-bavahady ihany na afaka manatitra arany fa ianao tena afaka miasiste anazy hatrany amin'ny salle, ianao afaka manolotsaina azy, ianao hanome hery azy fa avotsotro tanteraka eo am-pelantananao izy. Dia nandeha dia misy ohatrany hoe misy mandratra kely ihany zany ao am-po fa navotsotro ilay izy dia premier jour-ny BEPC tena nilana ilay zanako vavikely satria règle izy tany am-panalana fanadinana zany dia za ny alavitra be ohatrany hoe mandray an'ilay information fotsiny hoe zao dia vao mainana elo be mihitsy aho zany hoe tena Jesosy tena mila ana ilay zanako zany zao nefa za tsy any dia nitomany kely aloha fa chaque fois ohatrany hoe malahelo aho zany dia soloako vavaka ilay izy hoe ianao Jesosy niany dia ianao mbola mihoatra lavitra ny fanatrehako anazy ny fanatrehanao dia anao aloha izy vao ana dia avy eo amin'izay dia lasa nisy fiadanana be dia ilay zanako koa nanatrika fanadinana tena nanana fiadanana be mihitsiny dia avy eo isaky ny misy matière hiditra dia mangataka information ana momba na lesona foana zany ilay zaza hoe neny za mila an'izao za mba hitadiavako information momba an'izao fa ohatrany hoe tsy ampy zany ilay document ananany
dia lasa manontany any amin'ilay ankizy hafa hoe fianakaviana hafa mananjanaka manala BEPC zany. Dia nefa ilay izy à chaque fois zay zavatra anontaniany ilay zanako zany a, dia iny foana nefa avy eo iny foana le sujet mipotra zany amin'ilay matière vao avy. Dia isaky ohatrany hoe ampitsony indray dia ohatrany hoe manontany zavatra indray ilay zaza zany dia se renseigner indray dia mbola iny ihany. Dia mifarany moa zany ilay olona nanontanianay, mifarany lasa hoe ary nareo kay mahita sujet ozy izy dia nareo tsy miteniteny aminay fa ay nareo mahita sujet. Fa en fait tena hoe tsy nahita sujet zay fa tena hoe Jesosy nanotrona ilay izy dia Jesosy tena hoe teo hoe nanolo-tsaina an'ilay zaza dia nanoro anazy an'ilay à chaque matière mihitsiny. Dia tena voninahitra ho an'i Jesosy fa afaka soamantsara izy dia tena hoe Jesosy nanotrona sotra tompo. Zao tiaka mafy an'i Jesosy, alleloia. Fitsinova volombelona manaraka. Izy ty madamo ty moa zany dia saro-kenatra. Mandritra 10 taona lasa fa tsy amin'izao tsony. Amen. Saro-kenatra zany satria matahotra ny fianakaviany, menatra ny fianakaviany zany izy. Zay, eny tompoko. Fa mijoro eto izy amerina ny voninahitra any amin'i Jesosy. Ny amin'izay nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainany, resaka communion, resaka tokantrano, resaka famanan'ny olana teo amin'ny fiainana, ny fantoka teo amin'ny olana taloha, fa rehefa nandray teny dia lasa nisy revirement. Amen. 10 taona zany zay nirahako tamin'i Jesosy. Dia 10 taona lasa nirahany tamin'i Jesosy. Fa tao anatin'izany dia be da be ny combat, be da be ny judo, be da be ny karaté. Nanana banque vola tsy kely, fa vola be da be. Tao anatin'izany dia nitady solution à gauche et à droite. Dia naretoritenin'ny pasteur John ray mpandeha tamin'izany 10 taona lasa zany hoe rehefa misy olana ianao dia atsoiny ray am-panahinao. Dia niezaka ny antsony ray am-panahy tamin'izany tany amin'ny toerana izay nisy azy. Dia tsy nentina hazo mihitsy. Dia nitady solution, nitady an'i Jesosy amaha solution teo amin'ny nofo. Dia narean'ilay toriteny dia lasa niantso amin'ny pasteur Rodolphe nitady telefônina. Dia vao nanandrana ny antso dia nahazo. Dia niona dia rehefa niona dia mazava ho azy fa naverina tao amin'i Jesosy. Naverina tao amin'ny hoe Jesosy no ilaina fa tsy solution. Dia rehefa naverina tao amin'i Jesosy dia isaorana an'i Jesosy fa voavaly ilay olana. Ao! Tokony misy tehaka aloha angambany amin'izany. Dia tao anatin'ilay olana be dia nisy décision tsy maintsy niraisiny. Ny amin'ny asako zany dia tsy maintsy mifindra trano zany zahay tamin'izay. Dia io fatranonay io somary lafolafo zany tsy mipermettre an'ilay situation anay. Dia nazavaiko tamin'ny pasteur ilay izy. Izay ho nanao ny banque vola. Dia mifindraha ozy izy. Ta ianareo Jesosy dia tsy iso izy nataony manque eo amin'ny tsisy problème zany fa ho voalohanareo io ananaambiampinareo ny sofindrano hoe. Dia nifindry zahay. Dia 7 ans zany zay no mipetraka tao anatin'ilay trano. Tsy mbola nisy na dia hoe ray volana tsy nalova trano. Nefany parmi amin'ny famille anay ohatrany hoe zay zany tena nandray décision ngezangeza kokoa zany satria lafo le hofatrano, tena lafo. Dia nifindra zay dia nilamina le asa. Dia tao anatin'izay fotoana zay mbola be da be ny problème. Dia 3 taona zany vao tena miverina tao amin'i Jesosy. Milamina kely dia lasa indray mandeha dia tsy miverina eto. Dia 3 taona zany vao tena mifikitra tato. Dia ohatrany lasa tsy mifantoka amin'ilay hoe alofa trano na hoe problème isan-karazany ohatr'izay. Fa nampianarina tato anaty communion zany le hoe Jesosy iza ny ilainao dia hoe Jesosy ny tena ilaiko zany. Tato anaty communion. Tato anaty communion vao fantatro ilay izy tao anatin'ny 3 taona hoe izy na ny tena ilaiko dia Jesosy ny tena ilaiko. Dia mandray zany zahay dia noentiko ny zanako anankitelo. Dia Jesosy tiako tongato mivadiko. Zany efa tany tsy mbola nataona anazy. Fa tato zany mivavaka ao anazy dia mihinana communion zany dia nataoko hoe vadiko izy Jesosy dia mifindra aminazy ny ranao. Tonga eto mivadiko amin'ny anaran'i Jesosy. Za tsy miteny anazy hoe andao hianaraka anay na ohatra zany. Tsy niteny izy moa any amin'ny fiangonana zokiny izy. Dia nisy problème dia lasa dia avy eo amin'izay lasa somary nivariana nangatsika reraka tamin'ny problème.
dia ozy nataoko za jesosy tsy hivavaka ntsony fa tena leo a. Dia tamin'ny fotoana ny tenenako an'iny a, tsy haiko izay zavatra nataony jesosy taminazy. Ato moa izy dia afa-domafany Jesosy. somariva izy a, zavatra tena tsy napoziko a, noentiny zanako telo mianadahy. Dia izy nitondra n'ilay zaza nakaty. Dia zany janona tany an-trano, tena gaga, tsy napoziko ilay izy. Tena zavatra tsy fahitako satria efa fiangonana rahavavy ohatr'izao mivavahako taloha. Fa ohatrany hoe telo taona ny fantoako tamin'i Jesosy, hoe tena Jesosy ny ilaiko, dia tonga izy, dia izy indray no mitondra ilay zaza nakaty. Tao anatin'izay telo taona izay a, nomeny Jesosy tomobile izahay. Tena hoe cadeau, satria tsy mipermettre amin'ny situation iainana nivany problème banque a. Nomeny Jesosy tomobile izay a, nanana trano nandritry ny 10 tany nandritry ny 10 taona izay tsy voakitiko io tany io, fa lasa nitsangana ilay trano izany dia eo ampanaovana finition izay situation anay a. Teneniko hoe situation anay amin'izao, izay tsy manam-bola, tsy mipermettre amin'ilay zavatra iainanay. Vadiko a, mazoto mivavaka. Alléluia. Nao tia kamafana Jesosy. Izy a no mitona anahy makaty, rehefa kamokamo a, dia mifomarainy izy, tsy mampia zany a. Vadiko a, mpitandro filaminana, dia problème misy foana. Dia ray volana lasa zany izay, za mbola tsy nasanjory vavolombelona fa menatra dia matahotra koa za hoe sao dia mbola iverinindalana satria vao tamin'ny décembre izay zavatra izay izy mivavaka. Tsy important aminazy io zany ilay trano a, ilay tomobile, fa ilay za zany ho an'i Jesosy zany dia ohatrany hoe izay zavatra azoko, tsy haiko natsapanareo ilay izy. Tsapanay. Ohatrany hoe voaraiko ilay izy hoe haingo-mpanompoana ilay zavatra rehetrarehetra, fa tsy mametraka ny foko ao. Dia ninona zavatra miseho zany a, dia ohatry ny tsapako hoe Jesosy a, Jesosy aloha ny ilainao. Ozy izy pasteur Jesosy Kristy avy Nazareta ny ilainao, dia tena tazomiko izay. Za mbola tsy tanteraka, tena mbola ratsy, tena tsy tanteraka, tena mbola tsy tanteraka, fa amin'izao zany aho zany hoe mandefitra, misy situation ianako zao dia miezaka marary ana mandefitra ho an'i Jesosy. Alléluia. Tsy ho anahy fa ho an'i Jesosy. Manao zavatra tsy fataoko taloha satria nitoetrako taloha tia mamaly ratsy. Raha vao misy olona miblessé anahy, tsy maintsy valiko iny, na za tsy miresaka amin'ny intsony. Mamaly an'iny aho zany, izay vao milama, dia efa nanao an'izay a. Eto anatrehan'Andriamanitra, efa nanao an'izay a. Efa namaly amin'ny vadiko a, namaly ratsy ny vadiko a. Tsy nitondra solution anahy ilay izy. Fa amin'izao zany amin'izao a, henoko hoe Jesosy, Jesosy zany ilaiko. Miafy aho zany a, miezaka mandefitra ho an'i Jesosy zany. Dia mbola misy fotoana tsy mandefitra, dia ray volana lasa dia nisy problème be izay zany, dia mikorotana tokantrano mifamaly izay. Dia izay mifamaly ao an-trano io a, za efa henoko fa namasina mitena mangina ianao, dia tsy nangina. Tsy nanao an'i Jesosy aho zany, dia tsy nangina. Niditra mpangalatra. Ray volana lasa izay dia naka zavatra tao an-trano tao ambadika tao izay tao amin'ny pièce anankiray. Zavatra valeurana 3 millions de francs no nalain'ilay mpangalatra, dia lasa izy nandeha. Izay nefa ao an-trano izay mivady ao mifamaly. Izany hoe mamenatra be satria henon'ilay mpangalatra ny disputenay. Dia lasa ilay mpangalatra nandeha. Fa hoe Jesosy mamindra fo, Jesosy tsara, Jesosy tia anahy zany e. Tsy ohatrany hoe dadako hoe olombelona fa Jesosy izy. Dia izay ao an-tranao dia nisy olona nandodony hoe misy olona mivoaka nitondra ordi portable ozy izy nataony a, nandeha voakany. Nenjehan'ny vadiko izy, nenjehan'ny fokon'olona, mahagaga, tratra. Dia rehefa tratra izy a, vao ray vola izay, dia vadiko moa amin'ny mampitandro filaminana anazy, tsy mety amin'ny sainy ilay izy, dia noentin'izareo tany amin'ny birao tany. Dia nanomboka teo a dia vomay. Tsy ilay situation zany no natahorako a, fa ohatrany hoe lasa natahotra zany, tena natahotra be, tena tsy mbola faran'izay zokony, tena natahotra. Hoe tena hoe ahoana ary zany, sady matahotra an'i Jesosy hoe za tsy nangina valina ataoko ve zao, dia ahoana ary zany, dia inona ny atao, dia lasa natahotra. Ohatrany hoe lasa natahotra be hoe overenana iny olona iny a, dia ahoana migadra iny zao, dia afaka roa taona iny dia miverina dia hamaly faty anahy iny. Ohatr'izany zavatra atao anaty saiko.
dia miezaka miteny aminahy vadiko ianao tsy matoky anahy za miaro anao ohatraotra fa tena tsy mifantoka aminazy ny saiko fa tonga dia any amin'i Jesosy ahoana Jesosy zany ny fandraisanao anahy tsy nanana fiadanam-poa zany miezaka natory ny alina iny tsy natory ny apitsony iny tsy nahita tory 2 jours tsy nahita tory fa natahotra ny antso pastera indray dia tsy nahazo mihitsiny dia ariva be olo toka tena zandro any dia vadiko moa tena ampiakarany ty tsy maintsy migadry ty olona ty ozy izy mivadiko ny entana nefa efa miverina dia za tena azaka traina hoa izy tsy mety zany hoa tsika ro nampianarina hoe nafanahazan-damba reo tokotany hoe mbola omena an'le olona hoe ohatrohatran'isy ohatr'izay tato zany hoe raha misy mpangalatra dia misy fanahazan-damba dia hoe sao dia mbola ilainao ty tady ty dia mivadiko moa zany tsy nanaiky izy tsy mety zany izy fa tsy anjaratsika zany izy natao fa anjarany lalàna indray ohatr'izay dia be zany olona nyteny anay dia fokon'olona koa moa zany tena zay tsy anaiko fa tsy maintsy gadrainareo fa rehefa ohatr'izao dia ataon'olona fa hazarana ilay izay reraka nanenjika dia za moa zany mivavaka Jesosy hoe inona ny ataoko izay mivady amin'io mbola mikorotana dia tsy nanana fiadanam-po zay ny tena marina dia ny antso pastera ahoana fa zao ny situation misy dia avelao izy pastera andeha dia afapary fotsiny izy fa tsika izy rehefa mifona ny olona dia mamely tsika izy pastera fa avelao izy dia afapary izy tsy amerina tsony dia am'dimy angambany iny am'dimy sasany dia miverina avy any am'prova any mivadiko mbola décision alohany amin'io hoe tsy maintsy migadry io na le tany amin'ny bureau-ny gendarme ary ny tena tsy maintsy mandeha io olona io tonga amin'izay mivadiko ny arivan'iny dia niteneniko izy dia tsy maninona ozy izy nataony fa aleo izy ary alefa sady ny entana koa efa miverana lefitra zany le vadiko dia ny apitson'ino izy ny arivan'ino izy izy nareo izy mihitsy nanahitra an'le mpangalatra tany amin'le tanàna misy an'le mpangalatra Alleluia le izy zany ohatrany hoe tenenina dia ohatrany hoe moramora fa za zany gaga tsy miteny anazy satria vadiko manana saina ainareo ngamba le izy dia rehefa aveo izy moa verina vany dia miteny anahy izy hoe tsapako izy fa misy fanay masina ozy izy nataony teka mafon'ny Jesosy alleluia zay le izy zay alleluia zany hoe zany fitiniko zany hoe ny important aminazy zany amin'izao tsy le tranjo tômôbila tsy le mangataka dia omeny Jesosy ka satria izay mihitsy ny iainako amin'izao zay zavatra angatahako magaga omeny Jesosy dia nefany tsy ohatrany hoe tsy haiko tsy mifantoka amin'le izy tsony zany tsy haiko nahazonareo le izy asonay ary tena tsapanay fa tena mamy dia raina Jesosy alleluia da io rakoraka mafon'ny Jesosy fijorona vavolombelona farany vetivety kely fotsiny joro vavolombelona ho ankoloina tena hoe ho an'i Jesosy ny voninahitra 6e izy no en classe farany dia 2 ans tsy nianatra dia nampanovana 3e tamin'ity dia nanala BBC dia afaka ho an'i Jesosy ny voninahitra ndao tsika hitsangana ndao merina voninahitra ho any amin'i Jesosy fa Jesosy ny tao ambadika izany ozy izy ny teny soratra masina hoe minoa an'i Jesosy tompo fa vonjena ianao sy ny ankonanao Jesosy ny natao hokatsahantsika fa tsy materiel tsy ny ahatonga amin'ny vadinao eto no important fa za mino an'i Jesosy rehefa mahay mametraka amin'i Jesosy tsika zay ny atao hoe mino an'i Jesosy tena tsisy hoe apetraka eto aminao ty Jesosy mba hoe tisinday hoe seloto hoe meko an'ity ianao dia avereny 36 fa tena hoe Jesosy Kristy avy Nazareta no atao katsahantsika dia ny ambony rehefa fantatry Jesosy fa ny aminy fotsika dia omeny maimaimpona ny zavatra rehetrarehetra asandrato ny tananao dia ndao tsika hisaotra Jesosy ny amin'ireo fahagagana izay nataony teo amin'ny fiainantsika tsirairay avy fa izy ny tao ambadika izany Jesosy andreto izay mamerina ny voninahitra any aminao misaotra Jesosy
ny amin'ireo ankizy afaka BPC, misaotra ny amin'ny zavatra rehetra nataonao teo amin'ny fiainanay, ary misaotra Jesosy fa saro-piariny amin'ny fiombonanay ianao. Vokatry ny fiombonana dia vitanao ny mamindra ny communion amin'ny vehivavy makany amin'ny lehilahy, mahatonga ny lehilahy ho tonga eto tomo mifananao. Misaotra Jesosy fa raha ny fitezana raisinay miaramila, raisin'ny miaramila dia sarotra be ny amolaka an'izany fitezana ny raisiny izany, ahatonga henony fanamasina. Fa rehefa tao amin'ny communion dia nareraka raha ny vehivavy dia ianao no mitona ny lehilahy izay mbola tsy tonga teto, anaiky anao. Jesosy Kristy avy any Nazareto, ianao ny tompony tompo, ianao ny mpanjaka ny mpanjaka, anao izay tsirairay avy, tehirizy ao aminao izay tsirairay avy, tany mafy tsy hiala aminao. Misaotra Jesosy fa efa nivaliana ny vavaka nataonao hoe izay efa nomenanao dia aoka tsisy overina dia iray aza. Amin'ny anaran'i Jesosy amen. Andao hitehaka mafy andraisantsika amin'ny pasteur Liva. Alleluia. Ndao hoe sitsika orakoraka ho an'i Jesosy. Rehefa maheno ny vavolombelona teo dia matsiaro ny tenin'Andriamanitra hoe arizo no narina ny zavatra rehetra. Amen. Tsy narina ny zavatra rehetra, tsy narintsika sinareo raha tsy nisy Jesosy. Amen. Tenenao izay leo akaikinao, tsy noarintsika sinareo raha tsy nisy Jesosy. Zava-poana ny zavatra misy eo amin'ny fiainantsika raha tsy misy Jesosy. Amen. Mety manambady ianao fa zava-poana ny fisian'ny vady eo amin'ny fiainanao raha tsy misy Jesosy. Mety mananjanaka ianao fa zava-poana ny fisian'ny zanaka raha tsy misy Jesosy. Satria ny zavatra rehetra dia Jesosy ary Jesosy velona ho an'ny zavatra rehetra, ary sika dia velona ho an'i Jesosy. Nefa sika tsy afaka ho velona ho an'i Jesosy raha tsy Jesosy ny velona ao anatitsika. Hoy ny apôstôly Paoly hoe tsy zaho intsony ny velona fa Kristy ny velona atao anatiko. Amen. Ninina zavatra atrehanao, ninina zavatra lalovanao dia mifantoka foantsika ho amin'i Jesosy. Amen. Ny teny rehetra izay omen'Andriamanitra antsika dia mifantoka amin'izy, amin'i Jesosy. Ao amin'ny Jaona 9:9 dia misy tantara, ny tantara ny fanarahan'ny olona an' Jesosy. Fa rehefa nanaraka an' Jesosy ny olona, ny hain'ny fampianaran' Jesosy, ay ny olona miandry firavana amin'ny fizarana mofo mety levona. Satria fantatry zareo hoe ity Jesosy ity dia tena mahay zavatra tsy takatry ny saina, mihoatra noho ny fahaizan'ny olona. Alleluia. Dia nisy fotoana nefany nizara mofo Jesosy. Fa nepitsy ny olona miverina teo amin'ilay toerana nizaran'i Jesosy mofo, fa Jesosy tsy tonga teo intsony. Ay zany Jesosy misy fotoana mandisy fanantenana. Fa tsy mandisy fanantenananao amin'ny zavatra tsy mety izy, fa mandisy fanantenananao izy mba hiakaranao amin'ny dingana amin'ny fahatakarana fa Jesosy no ilainao. Tsy mofo mety levina ozy izy Jesosy no ilainao. Satria rehefa vakino Jaona 9:9 any amin'ny farany dia nampianatra Jesosy fa zany milainareo ary zany tena mofo velona mila hohaninareo. Tsy ilay mofo lo tadiavinareo petit déjeuner ny ilainareo izy Jesosy, fa zany ilainareo isan'andro. Io izy ny fampianarana tamin'ny herin'ny androany ary toa mampianatra ny olona ho kanibal Jesosy. Izy natsara izay fampianarana izay dia betsaka ozy izy ny hemotra tsy nanaraka an' Jesosy. Tenenao akaikinao misy fotoana ny ohatra ny te hilashe zany ianao hiaraka amin'i Jesosy hoe. Fa za mampahery anao fa Jesosy mihoatra noho izay takatra ny sainao izy. Avelao izy hiteny aminao hoe ampafantatra anao ny momba azy. Dia avelao izy hitarika anao hoe amin'ny alalan'ny fanampian'ny fanamasina. Misy olona ve androany vonina hiaino an' Jesosy. Misy olona ve androany manaiky ho tarihan'ny fanan'Andriamanitra. Fa zay ty manaiky dia izay no antsoina hoe zanak'Andriamanitra. Mahita fa mety ny fiainanao aorianany androany. Mahita fa vahan'Andriamanitra ny olana ao aorian'androany. Satria tsy ny ranomasinao no ilain'ny olana, fa Jesosy androany ny ilain'ny olana. Androany mivany zavatra rehetra, mety ny zavatra rehetra. Ty ahafantanana mafy be andrasantsika an' Jesosy tenin' Jesosy mandroso ny mpanompon'Andriamanitra manaraka. Voninahitra ho an' Jesosy. Alleluia. Ndao tsika no fofantanantsika any amin'ny lanitra isotra azy. Zavatra teny ilainao tsy teny mahafinaritra, fa teny fiainana ohatran'ilay nijoroany pasteur teo. Manondro an' Jesosy. Jereo ilay vavolombelona rehetra teo rehefa Jesosy no ilaina
dia miova ny zavatra rehetra. Tsy voatery hoe fahendrenao sy ny fanirianao fa tianao mivadinao eo amin'ny fanatren'Andriamanitra na hanova azy ianao. Fa Andriamanitra mamangy ny manodidina anao rehefa nanaiky ianao no hovanginy. Tsaroantsika ilay révélation anankiray. Marina rahabain'ny anjely dia feno fanahy masina, fa rehefa avy eo marina rahaban'i Elizabeta dia feno fanahy masina Elizabeta. Misy zavatra mifindry izy zany. Misy zavatra mifindry. Misy zavatra miampita le izy. Aza miandrandra ao anaty vavaka ny fiovan'ny hafa, tsy ny eloava ny fiovanao. Satria ny fahadiovan'ny tananao andrandrain'Andriamanitra aminjena hafa ihany koa. Ka androany maraina aoka ho tena fiovanim-po marina azon'Andriamanitra ampiasaina ny fiovan'ny olona izay tonga eto ao anatina communion. Afofany amin'ny lanitra ny tanao dia tenen'Andriamanitra fo azy hafana masinao, fo azy androany maraina, fo azy amin'ny alalan'ny teninao indray andro andro. Dia aoka ny teninao tafatoetra tao anatin'ny foko, aoka ny foko hifankahita amin'ny fiteny fahamarinanao. Aza vela isoraraka narayara-ny teny rehetra, fa ho teny fiainana hitondra andingan'ny fahatsarana sy voninahitra. Ahitako mifanatrika amin'ny fahalebiazanao, ny herinao, ny fahatsaranao. Fo azy hafana masinao. Halleluja. Faz ao fanay masino sukafiri masuri fanaiku kasih fenui sudah minus sutrau teifu aitana. Dotsika rehetra rirany zany foazy afany masinao. Foazy ao fanay masinao sukafiri masuri fanaiku kasi wao kasi fenui usura minusutra teifu aitana. Fiasanao sy nietsika ao anatin'ny fonay, tsy amin'ny fanokafana ny sofinay andre teny fahamarinana ihany, fa ny ampitoetra ny teny fahamarinana ho tonga feo miasa ao anatinay, ampatsiaro anay, mifandrina setaheta, ametraka ny filanay ho filanan'i Jesosy. Zany isanjato aoko ireo teny fahamarinana rehetra zarainy eto fa namasinao
ho teny fiainam-panovana hamono fananay mila fifoazam-panaza efa namasonao mila niafinao zay ampiretiny ao anatinay iaina ny fahamarinanao mandrakizay azo aina ny ray ary membonata Jesosy fa tsy ho faty antoka nanolorany ainy teo amin'ny azo fijaliana fa azo hita fanahy maro izy ary hita fitsarana ny maro satria velona mpanavitra anay ary velona mandrakizay izy Jesosy avy any Nazareta no ilainay misandrata androany Andriamanitra dia mitenena aminay manambarany sitraponao aminay mangetaetanao zay amin'ny anaran'i Jesosy hatramin'ny maraina no ny antsoko anao mangetaetanao zany fanaiko Andriamanitro mitenena tompo famiananao zay aoka ny teny an-drano teny fampiorenana mampahazo ainanao efimbetsaka zay no mitory teny mampahazo ainanay fa androany zay apetrao atao mbavaky ny teny ampahazo ainanao eo amin'ny fiainanay ny ilainay ny fitoeranao ny fanotronanao ny ilainay zay fatatrao sy mampifaly ianao ary androany matsiara hoe zao olona zay niforoniko ho aloha vao nambara fiderana anao zay Jesosy mitenena famiananao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta amen dia amen mahazo toerana toko mba tsy ary kely le tandapy etiopianina zay tsy jiosy akory tsy jiosy fa nangetaentan'Andriamanitra nafantatra izy fa tena Andriamanitra mahery tao amin'ny tantarany Andriamanitra ny jiosy na ny Andriamanitra ny Hebreo dia lasa izy niainga avy any Etiopia ho any Jerosalema hivavaka rehefa nandeha izy ho any Jerosalema ho any amin'ny tempoly teny an-dalana izy no tonga Filipo teo mpamakina teny rehefa naka iny izy dia naka toerana maky baiboly ny zavatra mivakian-tsainy akory misy toko fahatelo amby dimampolo izy boky asan'ny apôstôly zao nefa ny zavatra nitranga Filipo tany Samaria ary rehefa tany Samaria Filipo nitorony teny'Andriamanitra tany Samaria Filipo olona be dia be naneon'Andriamanitra zava-mahagaga folona ozy izy ny fitenenana fen'ny olona mety olona manalina ny haino an'ny Filipo nahita famantarana faneom-pahagagana fa tampotampoka teo fanamasina ny teny tamin'ny Filipo
mialay ianao hoe dia nety ny fanahy Filipo tonga dia tonga teo amin'ilay tantapa etopiana, zany hoe zaka ny fanahy masina ho any amin'izay toerana tia ny fanahy hitondrana azy. Misy olona anankiray, olona anankiray, olona anankiray mangetaeta n'Andriamanitra. Fantatry Andriamanitra ny zefatra tao am-polo le tantapa etopiana, angetaeta fahamarinana sy tady fiainana avy amin'Andriamanitra. Dia ozy izy Andriamanitra, zao ny zavatra ho ataoko, zao ny zavatra ho tanterahako, antsoko Filipo, irako izy ho aiza ho any amin'ilay tandapa etopiana, olona anankiray. Oreto Andriamanitra tsy mitady be tsy androfana, fa Andriamanitra mitady olona anankiray. Olona anankiray tena fantatra Andriamanitra, fanaona sy mangetaeta ny fahamarinany. Dia ozy izy Andriamanitra, Filipo hoentiko ianao, mety ny fanahy Filipo nanjavona tonga dia tonga tany amin'ilay toerana nisy ilay tandapa etopiana. Vitan'Andriamanitra ny mampanjavona olona ampiasainy ao anaty folona ho tonga any amin'ny olona anankiray mangetaeta azy. Dia ozy izy Filipo, fantatrao ve ny zavatra vakianao? Izay 53 ao boky Nesan'ny Apôstôly. Ahoana moa izy no ahalalako raha tsy misy mampianatra? Dia nazavain'ny Filipo amin'izay ny fahamarinana tao amin'Isaia 53 izay manondro ny famonjena sy ny fiavian'i Jesosy Kristy hamonjy ny olona. Resy lahatra ilay tantapa etopiana, dia izy ilay tantapa etopiana, ino rano, inona ny mahasaka anahy tsy atao batisa? Direction hafa ny ialany tany Etopia ho any Jerosalema, ao amin'ny sinagoga hivavaka amin'Andriamanitra ny jiosy, judaisme. Fa teny an-dalana ny fanenany tamin'ny fahamarinana, rehefa nampiasa ny fony angetaeta fiainana avy amin'Andriamanitra izy. Ny rahan'i Filipo hanambara n'ilay tena fiainana. Ny ilainao tsy famakiana teny tsy manondro an' Jesosy, fa fanambarana maneho an' Jesosy, ahafahanao misitraka n'ilay tena fiainana avy amin'Andriamanitra hifanenanao amin'ny famonjena. Avotra le tandapa etopiana. Andronariva ihany koa izay Andriamanitra mpanavitra izay hamangy ny fiainanao manokana. Zavatra azoko antoka ao anatin'ny révélation communion androany maraina dia anokatra ny masom-panahintsika indray Andriamanitra, halala ny tena ho ampony ho atsika, afa-tsika miombona tsara aminy. Ny ao am-pon'Andriamanitra ahatanteraka ny antom-pisianao. Ny ao am-pon'Andriamanitra ahatanteraka ny antom-pisianao. Izay no afatra androany. Nisy fotoana variana be rehefa mamaky baiboly. Izy koa moa baiboly mahavariana foana, rehefa etin'ny fanamasina ianao dia mahavariana foana ny baiboly. Tsy zavatra tsy mahafinaritra anaty baiboly, na somary manindry tsindrona azy indraindray. Ary ny tena mahafinaritra amin'ny zavatra lazain'Andriamanitra ao amin'ny teniny, ilay izy manindrona mihitsy, maha-efikasy azy. Izy ilay manindrona. Any amin'ilay fanindronana iny misy zavatra amboariny, misy zavatra esoriny ao anatin'ilay tsindrona. Fa mampety fiainana be ilay izy satria mampahazo hainao amin'ny fanamasina rehefa afaka izay tokony esorina ary tafatoetra izay tokony ho ampitoeriny ao anatinao. Ahoana fiseho ilay izy. Mety n'Andriamanitra indray nitsangatsangana tao amin'ny bokin'ny Josua toko voalohany. Josua toko voalohany. Alleluia. Manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 9 Ary rehefa maty Mosesy mpanompo Jehova dia hoy Jehova tamin'ny Josua zanaky Nona mpanompon'ny Mosesy, efa maty Mosesy mpanompo koa mitsangana mitahy ity Jordany ity ianao sy ireo olona rehetra izay ireo ho any amin'ny tany izay homeko azy dia ny zanak'Israely. Ny tany rehetra izay ho diavy ny faladianareo dia efa nomeko anareo arak'izay voalazako tamin'ny Mosesy. Hatramin'ny efitra sy ry Libanona iry ary hatramin'ny ono lehibe dia ny ono Eufrata, ny tany rehetra izay any Etita ka hatramin'ny ranomasina lehibe any andrefana no taninareo. Tsisy olona ajanona ao anoloanao amin'ny andro rehetra iainanao, tahaka nombako anao Mosesy, nombako anao koa, tsy andao anao na afoy anao.
mahereza sy mahatanja fa ianao no ampandova ity fireneny tiany tany zay nianako tamin'ny raza no mena azy. Andriamanitra tsy miresaka amin'ny olona be dehibe fa amin'ny olona anankiray ihany. Zay tsara anaty baiboly a. Andriamanitra tsy tonga dia tia miresaka amin'ny olona be dehibe fa Andriamanitra miresaka amin'ny olona anankiray ihany. Androany zao raha mandeha ny tenin'Andriamanitra dia mila fantatrao fa tsy nareo rehetra ny tenen'Andriamanitra fa naray aminareo ihany dia ianao zany. Zavatra tiako aza miketrona aloha e. Andriamanitra tsy miresaka amin'ny olona be dehibe fa amin'ny olona anankiray. Ny fifantohan'ny olona anankiray amin'Andriamanitra dia sarobidy amin'Andriamanitra ny olona be dehibe te hiaino azy. Ka izy tsy hoe liny ianao te hiaino an'Andriamanitra fa tonga eto miaraka amin'ny etaeta-po andray zay lazainy ve ianao. Dia zao ny zavatra Andriamarika hitako fa maninona Andriamanitra no misadrese na miresaka mivantana amina olona anankiray. Satria io anankiray io no misolo ny maro, anaiky isolo tena ny maro eo anatrehan'Andriamanitra. Io anankiray io zany mafeny fepetra takian'Andriamanitra ahatonga ny maro hisitraka ny fahatsarany sy fakahita aminy koa avy amin'ny fisian'le anankiray mampiasa ny fony eo anatrehany. Ny tena marina izy ny tena nomeko i Abrahama ny hitany teo meko anao zay tany rehetra hitanao sy zay diavin'ny tongotrao. Izy nazao zany teny zany i Abrahama. I Abrahama nazao zany teny zany teny fikasana zany zay tany rehetra diavin'ny tongotrao izy dia omeko anao sy ny taranakao. Tsy dia i Abrahama loatra no hitan'Andriamanitra fa Andriamanitra manana ny intérêtny. Manana ny intérêtny Andriamanitra amin'ny fisiany Abrahama. Ny intérêtn'Andriamanitra atao amin'ny Abrahama, ny fony Abrahama manaiky ho fitahiana ho an'ny taranaka maro. Zany mahatonga n'Andriamanitra manamboatra toetra vao mampiasa. Satria Andriamanitra tsy hoe maiky ny aniraka anao hamita asa be dehibe fa maiky ny anovanao mba ho fitahiana ho an'ny hafa. Ozy izy Andriamanitra tamin'ny Abrahama, melay ianao amin'ny tany rainao sy ny havanao sy ny reninao, mankanesany amin'ny tany zay hitondrako anao fa ahatonga anao firenena lehibe ary avy aminao ny hitahiana ny taranaka rehetra na ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany. Ny tanjona farany eo am-pon'Andriamanitra tsy ny ahatonga anao ho tahiana rery fa ny fanananao toe-po fitahiana ho an'ny hafa. Afaky ny tsika amin'ny fisianao ve ny hafa. Zay no mahatonga antsika amboarina atao anaty fanompona. Amboarina tsika atao anaty fanompona. Tsy ato mihitsy ianao ny ampiasa amin'ny fonao ty tena. Tsy lasa lavitra amin'izany ianao. Ny mahatonga n'Andriamanitra miantso anao manana objectif izy, manana tanjon'Andriamanitra hoe inona ny tanjona ompon'Andriamanitra ao anaty communion fa manina Andriamanitra ny maniry ny ombona antsika aminy. Ao anaty fiombonana misy zavatra hafindra n'Andriamanitra. Andriamanitra tianao transfert na bénédiction ao anatinao. Misy transfert pitahiana tian'Andriamanitra ao anatina communion, tianao ampitahiana ao anatinao. Ary io transfert io tsy hoe akory ny atonga anao hanan-javatra be dehibe, na atonga anao ho mpanan-karena sy mpanjato be, na atonga anao tonga dia hoe sitrana sy salama satria anao daholo ny zavatra rehetra. Non, toe-po ny ampitahian'Andriamanitra. Toe-po atao hoe fitiavana. Manana ny fitiavan'Andriamanitra ao anatinao. Mahafantatrareo efa Mosesy anenina tonga azy ho libérateur. Efa tao amin'ny Mosesy ny toe-po tia mamonjy. Vao hitany hoe tsy rary nefa izy mbola tao amin'ny palais. Tao amin'ny palais izy. Mosesy tsy karazan'olona mpila ranondranony ao amin'ny palais fa izy zanaky ny mpanjaka. Prince izy, prince d'Égypte. No zany izy isaky mandalo ny tandapa dia tonga dia hoe trarantitra ianao ro Mosesy mifanatera amin'ny ambany lanitra. Reo avy mbola hisesisesy ny aorinanao iakohaka eo anatrehanao satria prince izy zanak'Andriana.
dia inona ny zavatra mitranga na ny hoany na ny tanany voakarakara fa manomboka mitsangana izy ka miteny hoe tezy tomosesy mitady zay ampitony azy fa so miteniteny foana io izy ka misy tapadoma manodidina azy zany hoe olona nanana position tena ambony sy toteny ary mekena tao amin'ny lapa zany Moïse zany fa ny tao anatin'ny fony misy raha tao hitanareo ny feoan'ny raha ny raha zay nifanekeny Abrahama tamin'Andriamanitra mikorina eo amin'ny taranany zay any amin'ny toerana tsy tokony isy azy tsy tokony any Egypte izy no hitoetra fa ny rahana ho any Egypte izy miaraka amin'le raha mikorina ao aminy raha ny Abrahama zay tsisy nampatsiaro azy akory hoe io raha io ny ao anatinao e fa izy nietreritra hoe mbola vao miaina vavy izy dia nitaizany zanaka vavy ny Farao fa ny feo an'le raha tsy nangina satria raha ny fanekena tonga any amin'ny camp adverse ary io raha io mitabataba raha mbola eo aminao io tsy mitabataba fa rehefa any amin'ny tsy tokony ho leny io maneno tsy mahareteka ao an'Andriamanitra tsy mahareteka ao an'Andriamanitra tsy mahareteka mafy ao an'Andriamanitra dia ohatrao mipetraka ilay izy any amin'ny tsy tokony ho leny le rano nandeha ray maren'izay izy ny fo dia hitany ny fanandevozana ny zanak'Israely dia ny zavatra tsy rariny natao ty amin'ilay Hebreo zay nandevozina tany amin'ny tany zay tsy azy nitsangana raha namana tonga izy Egyptiana izy manana position vonoiny nefa ny lalàna mametraka fa tsy azo atao mandatsa-dra Egyptiana vonoiny le Egyptiana namono ny zanak'Israely teo nanomboka amin'ny problemany mba fantatrao rehefa any amin'ny toerana tsy tokony hitoeranao sy any amin'ny fanao tsy tokony ataonao no iainanao nefa zanak'Andriamanitra ianao dia zao hozoniko ianao tsy ahomby any misy pastera ao amin'ny tranombokon'olona analakely manozona na tsy mila hozoniko ary dia tsy ahomby any fotsiny tsotro zao ianao satria le rahan Jesosy ao anatinao amerinanao amin'le position amin'ny fahamasinana ao amin'le position ny olona marina ao amin'le position mifanaraka amin'le raha mikorina ao anatinao tady io fa ny fahombiazana tsy ao ambadiky ny firetanao hita maso fa mety ny zavatra ataonao na amin'ny tsy fahamarinana azy fa ny fifandraisanao amin'Andriamanitra dia mametraka an'le feo an'le raha le feo an'le raha Jesosy ao anatinao tahaka le raha ny Abrahama tao Moïse tsy nahazaka tsy fahamarinana adino n'le lalàna fa noetin'le raha izy namono Egyptiana azonao rafezana niara ny lalàna sy ny tsirariny amin'izay nalefa tany amin'ny désert rehefa ny zanak'Andriamanitra no tonga any amin'ny désert dia aza matahotra Edena toeram-panapahana natao hiainana fa ny fanombohana na ny namoronana ny olona azy tany amin'ny désert ozy izy ny baiboly nataony raha lehilahy ivelany Edena vao nentiny niditra tao Edena donc tsy tao Edena ny namoronana ny olona fa ivelany Edena ary za sura fa tsy toerana feno rano satria tsy fotaka sy tanimanga namoronana ny olona tsy fotaka tsisy rano tafiditra fa vovoka nasiana sofina donc vovoka any amin'ny désert misy azy ndaso avy any amin'ny désert Andriamanitra namorona olona hoentina ho Edena ny désert toeram-panomanana ahafahan'Andriamanitra miseho amin'ny maha-izy azy eo fiainanao noho izany tsika tsy mahavozo désert fa amboarina ao anaty désert halleloja nitsofin'Andriamanitra le vovoka voasoratra ao fa tsy fotaka donc tsisy rano tafiditra tamin'ny famorona ny olona fa vovoka nitsofina tonga olombelona dia ozy Andriamanitra nentina le olona rehefa vita avy amin'ny vovoka ho ao Edena hikarakara ny saha tsy afaka hikarakara ny saha sy confiena zavatra goavana ianao raha tsy voatefy avy any amin'ny désert désert toeram-panomanana ananganana ny zanak'Andriamanitra ary ao amin'ny désert no isehoan'Andriamanitra fa mpamorona izy aza mitanondrika ao anatin'io ady io tsy hampafiriny amin'izay nisehoan'Andriamanitra hatrany am-boalohany zay ady sarotra lalovanao androany meteza fotsiny ho volavolainy fa rehefa vita ianao hoentiny ao Edena misy olona eto tsy mahareteka ao an'Andriamanitra zany communion io aza mitanondrika zany mety mafy be le izy
tsy fantatry hoe atamin'noviana le fanamboarana tsy olana le fanamboarana fa zavatra azo antoka dia zao rehefa voavoatra ianao azon'Andriamanitra antoka tsy olana ho anao zay edena andolian'ny hafa mba hitoerana fa izy mihitsy no hitantana anao ary apiditra anao anapaka ao amin'izay mafantatreo le témoignage teo le raha matotsy ny napoakory hoe mivadiny tonga teo mifanatren'Andriamanitra rehefa mifantoka tamina communion tao anatin'ny telo taona izy mifantoka namolavola ny fony nefa nana izy reraka ohatra ny communion lavako izy zany fa izay ihany le vadika izy anetrano mivadiny tonga ty miaraka amin'ny zanany tsy fantatrinona nahazo azy ozy izy aza manao an'izany ra nabavy fatatsika ny nahazo azy nitao mifanamasina izy ho tonga eo mifanatren'Andriamanitra anana an'le communion ka le izy tsy hoe tsika miomana ho ampiasain'Andriamanitra fa miombona mba hoentin'Andriamanitra fa mihitsy le hoe hoentin'Andriamanitra ianao iadamane tsy hoe nampiasainy tao edeny fa mivolavolainy dia noety ho ao edena tarihany zay no mahatonga an'Andriamanitra mandraka androana tsy mijery olona maro izy fa mijery olona anankiray izy io olona anankiray io volavolainy io olona raha io no amboariny io olona raha io ny tarafiny hoe tafiditra ao anatin'ny fon'le olona ve le programa ananganany azy amin'izay eo amin'le antom-pisiana teny ilan'Andriamanitra azy Egypta anie toeram-panafany fa dezera toeram-panomanana tany amin'ny dezera niona an'Andriamanitra tamin'ny Mosesy nanamboarany azy ary averiny any Egypta hanao ny asa hamoaka ny zanak'Israely normalement raha ohatra ka mijery ny Josia toko voalohany tsika ny fahafatesana tokony ampitanondrika ny olona rehefa tratra ny fahafatesana dia tonga dia miravoravo tanana aiza no ale inona no atao anahoana ny etrehako ny fiainako fa Andriamanitra anatin'ny fahafatesana tonga dia niteny izy tamin'ny Josia hoe mitsangana ianao ao anaty fahafatesana no ampitsangan'Andriamanitra olona ka amin'Andriamanitra ny fahafatesana tsy fanaperana fa lalana epitana amin'ny fiainana vaovao toy izy Andriamanitra mitsangana maintsy an'i Josia mahatsiaro an'i Jesosy taorian'ny fahafatesan'i Jesosy ny fiangonana vao nitsangana fa maninona ny Josia rery no vangian'Andriamanitra satria Josia nanana an'le fo ny ilain'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely Andriamanitra zany no miresaka amin'ny olona anankiray fa ny ao ambadika olona anankiray resan'Andriamanitra io firenena zay no mahatonga an'Andriamanitra tsy miantehitra mihitsy amin'ny isa test izy rehefa nanisa olona Davida satria amin'Andriamanitra tsy isa mitobaka ny tiany ho hita fa olona ray manana ny fony no ilaina Andriamanitra iny mitady olona ary ny olona tadiaviny olona araka ny fony olona araka ny fony no tadiaviny fa tsy olona mavitrika ianao ny asany tsika efa mba ny saina ny toe-potsika eo mpanaovana ny asany tokony mihitsina daholo le hoe tia kely tia tena tia misaina ianao ihany ny saininao eo tsy ho Josia mihitsy nareo Josia misy fotoana matiantoka satria eo ampandiniana zay aso ny hafa foana voan'ny fahalehibiazana dia ny fijery tsy mitodika aminao fa ny fanekenao hijery lavitra andinika zay amahana ny fahorian'ny hafa nandrena ny fangiry firinao aza tsy renao fa ny fangiry firin'ny hafa ny tonga ao anatinao ary efa ny masonao latsa-dranomaso misaina ny fahorian'ny hafa efa olona tsy normal ianao zay fa miprogramen'Andriamanitra anona ny toe-pony fa tsy dia olona loatra mitovy amin'ny olona tsotra ntsony ary zay ny discernement ahalalana fa andeha lavitra miaraka aminao izy ary manana programa goavana momba ny fisianao eto ambonin'ny tany izy satria le nahitany any Abrahama nahitany anao ary nahitany any Josia jereo tsara ny zavatra mitranga rehefa miresaka izy mifidy amin'ny Mosesy ho an'ny Israely eto ndraiky koa programa mitohan'ny Josia mbola ho an'ny Israely ihany zany hoe programa mpisinao zany tsy ho anao fa ho an'ny hafa
hatramin'izay mety nanao izay fomba izy mivady le témoignage teo tena nitouchena be. Ahoana ny fomba azahoana trano, azahoana fiara, azahoana zao. Tao anatin'ny période-n'le communion tonga ho azy ny fiara, anao finition ny trano. Ny toerana lasa nisy zavatra azo ny fikirany ny faharana. Zay izy tsy manam-bola be fa miainy zay. Teotr'izany koa tsika rety. Za koa tsy manam-bola be zany fa miaina. Zay zavatra ilaiko dia tonga amin'ny fotoana fotsiny dia ampoany fahasoavan'Andriamanitra. Ataoko ino moa fa nanana zavatra be dia be. Ampandriny saiko iankina amin'ny zava-pona. Fa ny fiakinako amin'Andriamanitra no heriko ary azoko antoka fa rehefa ho amin'ny fiakinako ny zavatra rehetra ilaiko ataony tonga ara-potoana. Teo izy tsisy ajanona eo anoloanao. Misy teny hoe tsisy ajanona ozy izy eo anoloanao, tsisy olona ajanona eo anoloanao. Josoa ny teneniny fa firenena Israely mihitsy ny ombadika Josoa manomboka misadresy amin'ny olona tokana amin'izay Andriamanitra nefa firenena andresahany. Misy olona zany eto olona tokana mahasolo firenena. Dia rehefa miresaka momba amin'ny firenena Andriamanitra dia anao ny resahany. Le tsy voatery hoe latsaka na président de la république akory. Tsy voatery ho zay le izy. Fa mety olo tsotra ianao fa manana fo an'Andriamanitra. Dia ianao no vatanan'le teny. Misy clé ne miazona. Misy clé miazona. Ara-panahy ny tontolo misy anao. L'obéissance totale sy ny fisokafan'ny fonao ho an'Andriamanitra tanteraka. Misy nantsona hitondra. Misy nantsona hivavaka. Misy nantsona fa samy miantsona le izy. Dia miara-miasa mahasorana. Tsy kene miara-miasa mahasoa amin'Andriamanitra. Sady zany, atsanga aloha tanan'izay resy lahatra hoe zany no marina. Raha resy lahatra dia mitiafa mafy eo an'ny tompo ary. Dia hozy izy ny ten'Andriamanitra. Tahaka nombako ao Mosesy, nombako anao koa. Tsy afoy na andao anao fanotronana zany. Fanotronana zany. Zay le fanotronana. Dia hoe amin'ny andro rehetra iainanao, raha dika amin'ny teny frantsay dia hoe raha mbola velona ianao. Tsy afaka handiha tany ny tongotry ny maty fa izy rehefa horizontale tsy afaka mijoro. Ayaya. Ndaso. So dia verinao fa tsy ilain'Andriamanitra io fahavelomanao io. Matoa no mbola velona eto tany, ilaina ianao. Andriamanitra ny teny izay diavo ny tongotrao dia omeko anao raha mbola velona ianao. Amin'ny antom-pisianao sy andro ahavelomanao eto ambony tany ny ahafahanao mijoro. Ary ianao mila conscient tsara tonga saina amin'ilay fanekena ataon'Andriamanitra ao anatinao. Fa raha mbola velonaina ianao, io dianao hijoronao amin'ny fahavelomana araka ny sitrapony io, raha olona araka ny fony ianao dia mandeha ao anaty fanapahany. Zay le lesonao maly, mandeha ao anaty fanapahany. Eo amin'ilay toerana hijoronao misy fahefana, misy fanapahany raha olona araka ny fon'Andriamanitra ianao. Zany hoe programmen'Andriamanitra ny fisinao ho amin'ny tanjona hijoroany ara-panapahana eto ambony tany anehoana ny fanjakany. Ozy izy tsy any amin'ny fahafatesany ianao vao anaovako an'izany. Fa ianao miaina eto ambony tany io fitohizan'ilay programa taorian'ny hahafatesan'ny Mosesy. Dia ohatr'izay koa isika ny fijoroanao amin'ny Kristy taoriana nahafatesany dia ananatsika ny fanapahany ato anaty anehoana ny fisian'ny fanjakany. Asoan'izy, asony maro. Ianao zany, le fantsona anankiray opera tan'Andriamanitra, ho fantsona natsangany, ho fantsona hitondra ny asa famonjeny ambabony maro mba ho mpandova koa le fiainana mandrakizay izay niraisinao avy aminy. Hiditra amin'izay tsika eo le dingana ambonimbony kokoa. Aiza hoe zany communion pasteur. Rehefa nanaiky Andriamanitra hoe iombontsika miaraka amin'i Jesosy, dia izay zavatra rehetra iraisantsika tokony iombonantsika amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahamasinana. Tsy ampy ny fanekentsika fotsiny hoe nantsontsika ho mpianatra. Atsangano tanan'izay maheno. Tsika tsy nantsona fotsiny ho mpianatry ny tompo. Tsy hoe disciple an' Jesosy tsika dia ampy izay.
sy zay ny tanjona farany. Fa ao anatin'ilay fiombonana amin'ny mampianatra antsika dia misy toe-po iraisana sy mampiray antsika amin'Andriamanitra. Mila mihaino tsara ianao, mihaino tsara amin'izay. Ahoana ary fisehon'ilay izy? Mila mihaino anaty fahatsorantsika, fahamarinantsika, tsy mifamitaka tsika, miaina mpitiavantsika, tsy ao anatina communauté kristianina ohatr'izao tokony ahitana fametsifetsena sy famitampitana sy fahaizana manao nikmaky. Fa tokony hita hoe miara-mandroso sika, miara-mila ny tompontsika. Jesosy Kristy avy amin'ny Nazareta no ilayntsika. Ahoana fisehoan'izy? Pastera, afaka miditra lalindalina kokoa ve ianao? Ie, aseho le fiatraika an'ilay communion. Hoe tahaky ny ahoana zavatra faran'izay tsotra. Io nara-pitantanana io, nara-pifandraisana eo amin'ny fanompona. Zao ny asan'ny apôstôly toko 5. Efa mpianatry ny tompo ireto olona ireto tao anatin'ny fikambanana, tao amin'ny fiorenan'ny apôstôly, ary ilay nahazo fanalahidy mihitsy no nitarika tamin'izany fotoana izany atao hoe Petera no anarany. Dia ndahovaka itsika hoe ahoana ary ny toe-po sy toe-panahy tokony ananana ahatonga anao tsy ho simba ao anaty fikambanana mandroso ao amin'ny programa an'Andriamanitra. Communion. Tsika zany taraiky raha iainao anaty fanompona nefa mbola hijoro anaty fitiavan-tena. Tsy atao ministera mihitsy ny toe-po tokony hijoro amin'ny fiarovanao intérêt personnel. Fa tato be dia be ny nanaraka an' Jesosy. Fa misy ireo tsikatso-panoarana tsy voatery ho zakanao ntsony amin'ny fotoana anankiray. Rehefa tena hijoro Andriamanitra amin'ny fahamarinany anovanao satria zatra loatra ianao. Ka tsika tsy maintsy miala amin'ny faharatsiana, tsy maintsy miala amin'ny faharatsiana, tsy maintsy miala amin'ny faharatsiana. Hoy Jesosy, Paul dia niteny, zay rehetra miantso ny anaran'i Jesosy dia aoka izy hiala amin'ny ratsy. Io anarana io zany tsy tononona fahatany, fa tsy tonon'ny olona zay manaiky hiala amin'ny faharatsiana. Mahafantatrareo? Raha mandray fahamarinana zao ianao androany, misy zavatra ipitsy amin'ny tompo anao nefa tsy tiana hoelana, sorena amiko ianao mihaino anahy, ny leranka io koa zany foana. Tianao tsy te hiala amin'ilay izy. Nefa ny andrasan'ny tompo aminao zany, tsy le toro-teny etsy ambadikatsy, miteny hoe tahiny ianao, ambininy ianao, azo volabe ianao, tsy mila miova ianao fa fahasoavan'Andriamanitra satria izy koa tsy ova tsinona. Rehefa iveriny Jesosy ne dia ifamitaka fotsiny tsika, ifamitaka fotsiny. Satria tsy maintsy hiteny Jesosy, zany zavatra voasoratra daholo zany, fa za zavatra vandrainy. Zavatra voasoratra io zany. Hoy Jesosy tsy fantatra akory ianao. Fandreseko ve zany raha tsy fantatry Jesosy tsika? Inona ny toriko eto? Tsy daniko fotoana amin'ny alina mandoalika. Raha ohatra ka tsy fakahita akory tsika. Ny honnêteté ao anatin'ny fanompona dia mifanehoka ao anaty fijoroana, sary-piara amin'ny fiainam-panahinao, anitsy ianao amin'ny lalan'ny fahamarinana mba hifankahita aminao any an-danitra, na tianao na tsy tianao. Zay no mahafinaritra ny anaran'ny profety hoe Ratefy. Any anaran'ny profety, Ratefy ny anarany. Voatefitefy ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra daholo tsika, manam-pahatonga antsika ao amin'ny andao aloha ity tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Halleluja. Miala tsiny profety fa mba tafiditra atao anaty fanoharana fotsiny anaranao. Amen. Misy fanefena foana eo fanatrehan'Andriamanitra. Ary matonao tefena tsara dia apety an'Andriamanitra izay. Inona ny zavatra tefena kay? Firavaka. Zany firavaka zany mampitombo fahatsarana. Amen. Ny olona nateneninao azy izy hoe ianao mahita azy ratsy fa Andriamanitra mahita azy tsara. Hoe tena faran'izay hoe mba ratsy iny olona. Fa raha vao miravaka volamena izy hatrany tampitombo, tsika izy volamena daholo mitotoka ianao mijery azy na tianao tsy tianao. Satria tsara firavaka izy. Mampitombo fahatsarana. Efa misy fahatsarana eo amin'ny fiainantsika. Fa misy fahatsarana. Fa mbola misy fahatsarana ambonimbony kokoa. Ary Andriamanitra
mahita fahatsarana amboniny fahatsarana satria izy ny fahatsarana faratapondrindra. Ataovy amen. Zao ny zavatra mitranga tao anatina fikambanana anankiray. Tsy zany namorona fa raha sanatry ozy ka tsy zakatsika ty fahamarinany ty miangavy ianao rovito ny asan'ny apôstôly toko 5 ny andinin'ny voalohany tonga de rovito hoe tena tsy tiako mihitsy ny hainao zany zavatra zany de rovito baiboly ty aza vakina. Misy zavatra tsy tianao hovakina ao anaty baiboly fa tsy azonao elana fa voasoratra ao. Ary io tsy tianao hovakina io mihitsy no hovakiko. Ny raha na hamaky an'io mba ahafahantsika miara-miaina ao anatin'io. So dia mba eritreretinareo fa nareo ihany arany misy fotoana ohatra mangidy rehefa mihainao an'ilay teny. Za koa ny mangidy nefa le izy rehefa hoanina mangidy fa rehefa telona mamy ozy izy. Misy profety ny teny an'izay, Jeremia no anarany. Ndramiko ny tenin'ny Jeremia androany. Mangidy eo ambavy eo am-piainona le izy fa asoa ny fiainanao le izy. Tianareo ve le vavolombelona teo hihitatra be anao rali ato hoe ianona koa ny lamina ny tokantrano, ianona koa ny eto, ianona koa ny hano mangidy fa ambadikiny mangidy misy mamy. Azany apôstôly toko 5 tompo aloany makinany ty tompo apio zahay mba tsy Ananiasy zay na Safira fa nisy kosa lehilahy tao hoe Ananiasy Safira varotra tandry zareo. Nanaraka amin'ny Petera ihany zareo fa nanana motivation amina resaka mamona be mihitsy, mamonista enjana be. Faharoa, ka nana fiainany ho azy ny vola vidiny ary ny vavy koa nahalala zany dia nety ny vola sasany vidiny ka napetrany teo anoloan'ny tongotry ny apôstôly. Ary Petera, ry Ananiasy, nahoany Satana ny nameno ny fonao handangy amin'ny fanamasina ka nafina ny vola sasany vidiny tany. Fony tsy namidy le izy tsy ianao ihany va? Ary rehefa namidy tsy anao hanaovanao zay sitraponao koa va? Nahoana no misainy zany tao am-ponao ianao, tsy nandainga tamin'ny olona ianao fa tamin'Andriamanitra. Ary Ananiasy noho nandre zany teny zany dia nikarapoka ka afaka ny ainy dia raiky tahotra loatra izay rehetra nandre zany. Tsy toizako koa ny vadiny koa niditra dia ohatr'izay. Io zany le mpivady tsy mba mifanitsy tao an-trano fa niombon-kevitra hanao zavatra tsy mety. Mavesatra be tao am-pony mamona ka natonga ny teny voafafa sy tsy tsaroana. Nanjary ny joro na mafilangy kanefa Petera tsy maintsy mitrangy tratra. Ny fanamasina ny nandaingana, fanamasina tsy resa-bola le izy fa fanekena le izy. Ao anatina communauté tsy resa-bola. Zay mahatonga le hoe ny fototry ny fijoroana toe-po natonga azy nandaingany fotsy voafora fa nanana motivation voafatotra tao amin'ny mamony. Dia ozy izy Petera le izy tsy namidany ianao ihany fa vao mifanaikytsika hoe iombom-pananana ny apôstôly tsy tokony nakepiko kosa tsy 10%, tsy 10 le izy, 50 le izy, 50%, 50. Donc tsy quantité le izy fa qualité na toe-po mahatoky le izy. Le izy raha vao tsy voafora ianao dia zao miainaina tsy marina ohatry ny voalavo eny ianao maka kely dia laza tsisy mahita an'ila izy. Vitan'Andriamanitra le izy. Dia ndao ny tsy keritreritra ny fiainany zareo na enjeu tao anatin'le izy. Satria rehefa manomboka mihamafy be le mouvement apostolique, le resaka fiombonan'ny apôstôly matanjaka be ary amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra le izy. Miray fo mpianatra tia an'Andriamanitra daholo, tsy mitanto rofo fa tena samy maneho izay tokony ataony rehetra. Dia zao tsy resa-bola ho le izy fa le fatokino mihitsy mijoro amin'ny zavatra mpanovin'Andriamanitra, miray fo saina ao amin'le asa mpanoviny. Miala avy any Ananiasy Safira koa mba tao anatin'ny mpianatra. Tao anatin'ny mpianatra. Voalohany zany mpianatra zany nanolo tena nampandraisin'ny Petera ny Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana, mihaino mitory tenin'ny Petera isan'andro ohatry ny androany hariva rodolo fa mitory maraina. Eo daholo teny ray daholo nanaovana batisantsika, anadiovana ny fotsika sy ny fisainantsika, ny fanambarany amin'ny Jesosy Kristy sy ny fahamarinany.
tonga le teny tafiditra. Mahafinaritra anao mena izy, mahafinaritra rehefa le pastery io rehefa mitory teny enjakenjana. Zay fotsiny ataonao rehefa avy eo. Voaka mivaravarana ianao. Le fanao tamin'ny maly ihany no mbola ohatry manaraka ao aorianao. Ianao nefa mba tena te hiezaka mihitsy hoe ahoana ary ny fomba tokony ataoko. Ianao zany teny alora nga fanaovana san'Andriamanitra. Roviny ianao vao hiala amin'ny anganongano mpanompoana. Angano an'ila izy. Be dia be mbola tsy tena présent ao anatin'le communion fa miaina ao anatin'le hoe il était une fois. Ndray andro hono. Dia hozy izy rehetra. Mataio e haitondra ny fanainao kasi ho alala ampio aho tsy ala mifanatrehanao mbeo fahendrena tsisy ke tsy anao angano meu finona marisike andeha ambony rano meu finona marisike andeha ambony rano. Tsy ho zaka ny tenin'Andriamanitra ho fantsona anao zavatra tsy takatry ny saina fony olona zay tsy zaka ny tenin'Andriamanitra hiala amin'ny zavatra tiany tsy araka ny sitrapony. Petera vao nahitan'i Jesosy izy dia hozy izy Petera, raha ianao marina io atsovy aho eny aminao. Dia mpianatra gaga be nijery amin'ny Petera, le zalahy ty mafana fo mba masakra angaty. Zareo tsy sanangataka. Petera rery nyteny raha ianao marina satria za mahafantatra anao atsoy aho eny aminao. Dia Jesosy avy manatona. Jesosy tsy niteny hoe Petera avy fa zay afaka rehetrarehetra avy dôly. Fizany nandeha mivoaka Petera rery satria izy rery nangataka. Manamaivana ny vavaka ao sahitsoro angataka amin'Andriamanitra zavatra tsy vitan'ny hafa mangataka azy ny fahatsarana ara-pifandraisana sy communion misy eo aminao sy izy. Jesosy nefa niteny ny hery izay miasa ao anatinao dia mahavita manefa zavatra Efesiana 3:20 mihoatra lavitra noho izay azonao heverina amin'ny maha-olombelona na angatahana. Misy zavatra mampikatso anao fa ny fikatsonao tsy midika hoe tsy vitan'Andriamanitra ny hamaly anao anatin'ilay izy. Fa zao meo lanja, inona le lesinao maly? Meo lanja ny fotoanan'Andriamanitra. Ny fotoanan'Andriamanitra dia tsy le fotoam-panehoany fahagagana, tsy le izy manao fahagagana amin'ny fotoanany, fa ny fotoanan'Andriamanitra le fotoanana hafatesany. Ny fahafatesany teny ty le ora ozy izy ao bokin'ny Jauna toko faharoa izay Jauna toko faharoa ambin'ny folo ny 9:7 vetivety anajerentsika. Jauna toko ankehitriny mangororo no fanahiko ary ahoana no lazaiko raha eo vonjeo ho afaka amin'ity oro ity nefa zao no niaviko ho amin'ity oro ity. Zao mihitsy zany nahafatesany natongavany teo amin'ilay fotoana le ora. Ny Jauna toko 7:10 ny andininy voalohany le omaly vaketsika. Ary aloha ny andro firahavarana tamin'ny Pasika satria fantatry Jesosy fa tonga ny fotoana ialany amin'izao tontolo zao ho any amin'ny ray ary efa tiany azy zay amin'izao tontolo zao izy dia tia azy hatramin'ny farany. Zany hoe tonga ny fotoana. Teto zany vao tonga le fotoana nolazainy fa tsy tonga. Tao amin'ny Jauna toko faharoa ny 9:4 mbola tsy tonga ny fotoako. Zareo ny eritreritra hoe le fotoana ny anao fahagagana. Dia izy Jesosy hoe ny fotoako tsy anao fahagagana fa ny fotoako ho faty. Noho izany Jesosy nametraka ny lanjan'ny fahafatesany eo amin'ny toeranao ho ambony lavitra ny nahafatesany mihoatra lavitra noho ny fisehony hamonjy anao izay fahagagana ilainao rehetra. Ka nivesatra ao am-pon'Andriamanitra tsy ny olana ho vova, tsy anao hositranana, tsy izay mivesatra ao am-pony fa ny fiovam-ponao izay misy ifandraisany amin'ny nahafatesany hananganany ianao ho zanany.
zay no mamboly lavitra ny asa famonjena fanahy mihoatra lavitra no ny asa famonjena ny hita maso. Ianao nefa eto amin'ity nofity ianao mahalala fa tsy hipetraka eto mandrakizay. Azay problème. Lasa tianao Andriamanitra hifantoka amin'ny fandalovanao eto an-tany fa tsy aina amin'ny fisaina ny mandrakizay ianao rehefa miala eto. 70 taona ny reto na 80 taona ny farany eto. Aza manangana ampiry eto zany. Matetika ny fitiavanao ny tany mahatonga anao mankahala ny hafa. Mahatonga anao tia tena satria mieritreritra ianao sy misaina fa fanaperina ny tany fa rehefa miala eto anao mety tsisy fiainana intsony. Za zao mijoro vavolombelona fa nisy fotoana niala teto an-tany hitako ny vatako fa le tena za mbola ohatran'ny fahatsapako zao mihitsy niala tao anaty vatako. Zany hoe fiainako mitoka ay. Dia maninona naverina nanatra olona. Tiako fantatrao fa raha tsy nahitanitako ianao aza manandrana an'izany. Fa tsy zay nandalo ny lalovako rehetra naverin'Andriamanitra koa fa sao lasany dia any ho any. Afaka iova ny fanoloran-tenao sy ny fijoroanao sy ny fanomponao sy ny mombanao ray manontolo rehefa mitoetra ny lanjany mandrakizay no ty tany mandalo vetivety. Miova ianao raha vao zay no mipetraka fotsiny somary toeranao anatinao miova ny zavatra rehetra. Zay no nahafatesany Jesosy. Natongafako Jesosy ho faty fa tsy niraka anao no mirakla. Mirakla ho azo atao fotsiny rehefa repotra ianao ka tereny finoana ao anatinao avy amin'ny fampiasanao tenin'Andriamanitra. Afaka mitranga mirakla, afaka mahiratra ny jamba fa tsy zany natongavany Jesosy. Mbola tsy tonga fotoaka novan'ny rano divay izy, tsy tonga fotoaka. Nalanga Lazarosy tamin'ny maty izy, mbola tsy fotoanan'Andriamanitra zany. Taloha natongavany Jesosy, be dia be mifakagana efa nisy nampiasainy Elia, nampiasainy Moïse. Donc mission spécifique naniranan Jesosy eto ambonin'ny tany. Ampiavaka azy amin'ny mpaminany teo aloha, tsy mirakla fa famonjena. Miaolanja ny famonjena zay mission nanirana azy ho faty eo amin'ny toerantsika. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Miaolanja le izy. Ny fanomezantsika alanja an'ilay izy, ny fanaiky antsika hanovany fotsika iaina ny fahatahorana an'Andriamanitra. Manomboka androany dia ho fantso atahotra an'Andriamanitra. Ny tena fahendrena anaty fatahoran'Andriamanitra aza atao amin'ny hafa zay tsy tianao atao amin'ny tenanao dia endry zay fotsiny. Zay fotsiny aza atao amin'ny hafa zay tsy tianao atao amin'ny tenanao. Zay endry be anao, zay fotsiny aza mamaky Matthieu toko 5 zany aza atao amin'ny hafa fotsiny aloha zay tsy tianao atao amin'ny tenanao. Halleluja. Satria tiavany namanao tahaka ny tenanao. Ho avy Jesosy. Ary raha ho avy Jesosy, ny fanakinan'Andriamanitra ny zavatra rehetra tamin'ny fitiavany dia nasehony tamin'ny fanehoana an'izany teo amin'ny fiainany Kristy Jesosy zay natolony ho faty hamonjy antsika. Toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao. Ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny Jesosy ho faty mba tsy ho very zay rehetra mino an' Jesosy fa anana fiainana mandrakizay ao aminy. Amen. Dia nahavariana tamin'ny Jauna alohan'ny amaranako azy. Hozy izy Jauna. Isaky manoratra Jauna dia indroany nahita atao anaty Baiboly. Zao foana ny teneny ilay mpianatra tiany Jesosy. Izy rery manoratra an'izany. Ny tena ny lazainy nefa nampiavaka azy Matthieu marika liko Jauna, izy no mahasahy manoratra hoe ilay mpianatra tiany tompo, nefa izy ny lazainy. Jauna ihany manoratra dia ilay tiany tompo ny soratany ao. Zany hoe tiany apetraka mihitsy hoe za tiany. Ny hafa tsy sanjoro an'izany. Hitako izy naritra hatramin'ny farany satria tsy niantehitra tamin'ny fomba fahaizany tiany Jesosy izy fa nijoro izy tamin'ny lehibe ny fitiavany azy. Communion. Jodasy teo koa. Afa koa motivation angara iny. 30 namadian'ny tompo dia 30 natonga azy nananto tena. Tao daholo koa ireo mpianatra be dia be, tsy ireo daholo eo anaty Baiboly. Misy giazy eo. Raha mbola tsy manaiky ny ho votsitra ao anaty fanompony ianao dia tsy ho tsara fanoloran-tena mandram-piverin' Jesosy. Raha mandreny teny ianao androany ka sorena ao anaty fanosiana dia tsy vonana hibebaka kory ianao zany. Androany tsika menakavy, andao tsika alohan'ny communion tany teny amin'Andriamanitra Jesosy io.
fantatro fa ny ilainao tsy ny fiainako miova aloha fa ny toe-poko miova. Fantatro fa ny zavatra rehetra tianao andaminana ny fiainako dia ny fahaizako mametraka ny filako anao ho ambony noho ny zavatra rehetra. Tianina fiombonana aminao aho noho ny fitiavanao aho noho ny fitiavanao aho dia mijoro androany sa mbola miantso ny raiko ninninona zavatra tsy mety rehetra nataoko ka nampalahelo anao. Destin aloha zay le afatra tamin'ity herinandro ity, anjara voatendry aloha destin aloha fa tsy fihetsepo. No zany ireo fihetsepo diso rehetra toerana rehetra mal placé okiverina amin'ny toerana ao aminao daholo androany. Zao ny zavatra ataontsika androany, amerina tsara ny zavatra rehetra izay nataon'Andriamanitra eo amin'izay toerana nametrahan'Andriamanitra azy fotsiny. Zay fotsiny io e. Jereo masona kaiky no zay fotsiny. Zay fotsiny ve dia tsy vitanao e? Ataova tsy ambanana antsy ianao e? Tsy ambanana basy fa safidy tsotra ny angatahana aminao. Miverina milonina arak'izay naharian'Andriamanitra anao. Mitsangana eo amin'ny toerana misy anao, mitsangana eo amin'ny toerana misy anao. Nao tsy kivavaka hiteny amin'Andriamanitra. Sokafo ny fo dia mivavaha amin'Andriamanitra. Tadio fa mifanompoana tsy fitadiavam-boninahitra. Zay te ho lehibe aminareo dia hoako mpanompon'izy. Ka zay te ho lehibe dia aza hoento ny fo lehibe hitady toerana lehibe ao amin'ny fanompona. Fa zay te ho lehibe milatsa ho mpanompon'izy rehetra. Mafantatrao fa opportunité ny manompo hijerevan'Andriamanitra ny asanao ary ny qualité ny zavatra ataonao eo am-panompona no amaritra ny fankasitran'Andriamanitra anao rehefa miverina ny aminy. Sambatra zay maty dia zay maty eo amin'ny tompo fa ny asany manaraka azy. Opportunité ny manompo. Io ny hitan'Andriamanitra koa sy tsarany ianao amin'ny fotoana hiverenany. Ataovy mitsika ianao tsisy conscience manarakaraka tsy mety zany rehefa miala eto. Rehefa madio ny fieritreretany sainao fa tafatoetra tao amin'ny sitrapon'Andriamanitra tsara ianao ary mijoro arak'izay antom-pisiany ilan'Andriamanitra anao, fifaliana ho anao miala eto ary tsy matahotra maty. Mahatonga ny olona matahotra maty mifikitra loatra teto izy. Fa natonga an' Jesosy maiky ny andeha tsisy misoratra aminy nafasana azy. Ka mifonao mora miankina amin'ny zavatra ananana fa hoeto koa zany programa tsy izy zany. Anompon'Andriamanitra ianao mba ho tahina, mba hanam-bola, mba hiadana, mba ny olona rehetra manana fandriana ohatran-dolo normaly eo amin'ny nofo. Fa aza mifikitra amin'izany fanirianao zany. Olaram-pamena. Fa amony ny afo ny fitiavanao an'Andriamanitra zany raha tsy mitandrina ianao. Satria rehefa tsy tanterakarak'izay ilanao azy ny zavatra rehetra, tsisy fankasitrana intsony eo anatinao. Ny olona rehetra mitoky amin'ny arena tsy mety voky zany. Ndana ny tanoran'ilay olona magoy be reny. Fa mahazo anankiray izy mbola mitady roa, mitady telo, mitady efatra. Tsy zavatra eto tany mitondra fahafapo zany. Ny fahafapo sy fiadanana ao amin'ny olona anankiray, ny fiainana ao amin'ny olona anankiray, ny fandresena ao amin'ny olona anankiray. Jesosy Kristy avy any Nazareta nanarany. Rehefa tsara fiombonana amin'ny Jesosy ianao, rehefa miray amin'ny Jesosy ianao anatin'izao communion zao, zavatra azoko antoka. Ho any an-danitra ianao ary eto an-tany, iainao anaty fiadanana sy fitsarana. Tsy sosi ao anatin'ny sainao satria fantatrao fa ny olona rehetra mandalo dia miserana eto ambony tany fa tsy misy ny atao hoe fanamperana. Zanakao tsy hanao zany. Tsy hanao ny zanakao. Noho izany aza mba miseho malaheloelo be azo loatra zany ianao amin'ny fotoana rehetra satria tsy hanao io. Any Jesosy io. So dia ny alahelonao indray manaka anazy any amin'ny anjara voatendriny. Tsy avitany izay tokony ataony. Mboary io fo io. Amin'ny fotoana izy misaraka eo aminao mandeha mianatra aloha. Amin'ny fotoana anankiray andeha ny ambady izy vao hoe misaraka aminao lavidavitra. Zavatra eto ambonin'ny tany tsisy anao zany. Noho izany aza misy fihinana tsy hanomponao an'Andriamanitra. Io alefa nilazaiko rehefa ho avy ny fotoana hoe ny miraho an-lanitra tsika. Mijoro Jesosy dia nisy le olona nanangona be navita vilidinina fito ohatrohatr'izany ny volana anana fa ny ianao nahafafanao tany amin'ny fanjakan'Andriamanitra namonjainao fanahy ohatrohatr'izany dia lazain'ny olona hoe raha zany teo amin'ny toerana io dia tsy vendrana ohatran'io ahako. Tsy mahay mitantana mihitsy le riva ny zavatra rehetra nanana tonga dia croisade isaky mihetsika. Tonga eny amin'ny raha an-lanitra amin'izay tsika miaona.
jerenao le zavatra rehetrarehetra nanananao tobony tsunami daholo toy izy Andriamanitra mba nataonao inona ny fanomezako anao mba misy nasy fanjakako ve jerena ny famonjem-panahy sososo jerena ny zavatra rehetra sakafo daholo trano tsy mba nisy zavatra sy s'investa mihitsy ianao ho an'Andriamanitra ny zavatra nataonao tombona anao daholo fa tsy mba misy fatiantoka ho an'ny hafa mihitsy dia azagaga raha tsy mitovy ny toerantsika any dia zao dia mba manana koa fa atairana ty an'Andriamanitra mihoatra mbola velona ianao fa tsy hoe dinaka hoe zany tokoa ve fiovam-po le izy décision anankiray manomboka izao na fomba fijeriko ny fiainana ny rafi-pitantanako momba ray manontolo sy momba Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilaiko zay tsy miteny aminao hoe atao vola foana ny zavatra rehetra afaka ianao manao ciment afaka ianao manao fasika afaka ianao manao vato melon reny iana ray ofirina ilaina rehefa tena feno fitiavantsika n'Andriamanitra tsisy olona afaka hitazona antsika anaty fanentanana zany tsy maintsy manao zao tsy maintsy eto tsisy tsy maintsy raha hiteny hoe tsy maintsy ianao hoe nampiororo anao ka hiteny hoe raha vao tsy manao animy ianao tsisy an'izany eto amin'ity altary ity tsy anetam-bola ny andehanako eto fa naitra ny fonao ity an'Andriamanitra tsy hoe 10% na 50% na 100% fa ny atongavako eto anaitranao aza manoatra ny toempony any any azy safira eo ampanompona ka ao amin'ny fanompona indray ny hitady tombony ho an'ny tenany fa ny mahatonga ny anazy safira ny akarapika sy maty satria tsy tao amin'ny volonté n'Andriamanitra ny toempony teo ampanompona Andriamanitra tsy mitady anao anao zavatra be dia be fa mitady mifonao resy lavitra rehefa resy lavitra no mety 90 ny vitanao tena misy fitsarana ao amponao ataoko rangazo an'Andriamanitra zao nataoko an'Andriamanitra tena lasa ianao mifonao manontolo miantso anao pastera tsy nahita tory mihitsy ahako tsy nahita tory ohatra zany rehefa tena omponao tsy tery mpanahy ianao anao ny asan'Andriamanitra vitanao matory zay asa any ve tsisy anao e dia so mifampiandriandreo ianona ve Bertrand ve zay tsy efa nanondrana any nany nefa Bertrand raha reniko be ry ambadika ary pasterany mandoalika rery angataka ahoana ny atanteraka n'ity programme ity Andriamanitra tsy maninona efaiko raha mbola misy ny eo tanako ary ataoko hatrany farany tombotsoa anazany ary tsy tarainako manam-piveran'i Jesosy fa ho antsika menakavoko ny fisokafana zay omponao dia taterao ampitiavana mino fa tsy tafotoany ianao e sady tadio nareo ny tiako e tena miteny an'izany efa datsika nay farasany tompo datsika iteny amin'i Jesosy hoe mamiko ianao Jesosy ianao ny ilaiko amin'ny fiainana raha misy ny ao anaty voko tena ambony indrindra te mifafako manam-pahatsapana fa faly amiko ianao mifendohako sy fefarako mandrakizay tsy tia tany ity Jesosy tsy zao hita maso rehetra zao fa ny fahafahanay mananantoka ny alehibe ny fitiavanao anay satria mihoatra loatra ny fitiavanao anay zany dia tsy tia karary fo anao zay amin'ny zavatra rehetra ataonay ifonanay tao anatrianao reo fahazaran-dratsy rehetra rotontolo sy vesatra rehetra tia ny fahavalo atao amina toepo tsy mendrika indray zay mbola mihazo navonavo-po nefa tsy ekena ho avonavo-po le izy fa marininay ho toetra mampahomby anay indraindray zay mandray miarima amin'ny fahavalo ihany mora tesitra mora manameloka ny hafa tsy mahay mamela heloka maloto fo nefa manantena ihany koa hoe ahitanao ny fotoana iverenana androany Jesosy milatsaka eto ny teny mpanitsina hanovanao anay olona araka ny sitraponao aza velo zay jery ny hafa fotsiny ka hitsara n'izay mbola tsy mety sy miaina amin'ny zavatra tsy rary ny manodidina anay mampianaranay hanana fo hivavaka ao amin'ny manodidina anay Andriamanitra tsy hanameloka azy ireo fa hanangana azy ireo ho karazan'olona araka ny sitraponao asandrato mivavakao sandrato mivavakao manana fiombonana amin'i Jesosy androany teneno izy androany hoe izy no ilayntsika ny fahafenony izy azo aina eo amin'ny fiainantsika mahita ny rahan'i Jesosy haikorinana dio anao ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra androany maraina mahita ny voninahitr'Andriamanitra ameno anao amin'ny dinga amin'ny fahasoavana sy fiadanana mahita ny fisehoan'Andriamanitra tena ankasitraka anao androany satria nokatra mifonao ianao teny hibebaka marina aminy hiteny aminy hoe tompo tia miverina aminao Andriamanitra tsy mba tsy marina fa zay olona tena miverina aminy ka mampiasa ny fony hijoro araka ny sitrapony dia miaino sy mamaly izy
jereo reo olona be dia be zay nitsoro vavolombelona nanaporofon'Andriamanitra ny lanja ny fisiany izany teo amin'ny fiainany rehefa tena miverina marina taminy toronao androany maraina nahoana no nataony teo amin'ny hafa ny tsy vita ny tanterana koa eo amin'ny fiainanao fa ianao mila mijoro ao anaty fahatairana feno etaeta ny iombona amin'ny androany. Jesosy raha misy ny ilainay dia ianao, raha misy ny rehetra aminay dia ianao. Androany marina dia sokafanay ny fonay, sokafanay ho anao ny ao anatinay iray manontolo raha iombona aminao satria fantatra efa sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany, sambatra ny olona izay tsy sainy Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahany. Oka tsisy fitaka ho tafatoetra ao amin'ny fanahinao alohan'ny hihinana no ny mofo sy sotroinao ny ranom-boaloboka izay maneho ny tenan'i Jesosy sy ny rano. Satria ny fitaka ratsy indrindra raha toa ka tsy tena mibebaka ianao fa mbola manana programa ny anohy ny faharatsianao ihany nefa hihinana ny nofotry Jesosy sy sotro ny rano. Zao ny fotoana mapety iombonantsika aminy tanteraka meo an'i Jesosy ny ao anatinao iray manontolo dia miovafo hijoro araka ny sitrapony amin'izay amin'ity maraina ity. Fa hoy Jesosy, tia ny tenako izay vakiana ho anareo. Tamin'ny alina izay namadiana azy izy nilaza zany, zao natao ho fahatsiarovana misaora azy. Misaotra Jesosy. Tahaka izany koa ny ranom-boaloboka izay manambara ny rano fanekena vaovao izay nalatsako anareo famelana ny fahotanareo. Ka no vinanao vinonareo mihinana mofo sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny nahafatesako ianareo mandra-piavako. Misaora azy. Milatsaka tao anatin'ny foko, vavakantsika eo amin'ny firenentsika. Milatsaka mipetraka Jesosy tao anatin'ny foko. Amin'ny fahasahirana ny olona amin'ny zavatra mitranga amin'izao, asa-ndaty mivavaka ao anatin'izao communion izao, hivavaka ho an'ny hafintsika. Vavaka izay raiko amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaka izay ho vahoaka malagasy, vavaka izay ho amin'ny fiangonana, vavaka izay ho an'ny ratsambatan'i Kristy eto Madagasikara. Mba tena isy firaisana, isy fiovampo, isy fiovam-piainana. Vavaka izay mba ho teny fahamarinana, mitondra fanovana ho an'ny hafa. Isy fiantraikany amin'ny fiainana manodidina anay, ny hafatra rehetra izay zarainy eto. Vavaka izay ho mifampariahany fiteny fahamarinana sy teny fiainana, anova fony olona tena nomeza ilain'Andriamanitra. Mba ho tanteraka eto Madagasikara ny hoe raha ny oloko izay natsoko amin'ny anarako no avy anetry teny hivavaka, hiala amin'ny ratsy fanaony, dia iainao izany an-danitra ka hamela ny elony sy asitrana ny taniny. Fonjeo izay Andriamanitra, fonjeo ny firenenay, fonjeo momba anay iray manontolo, ampahitao ny voninahitra ao izay, aoka ny malagasy rehetra, aoka ny momba nyity firenen'ity rehetra, hoe ho an-tananao manomboka androany. Aoka izy fanovana mivavaka izay ao anatin'ny korotana be dia be izay misy, ao anatin'ny hoe tepitepy, ao anatin'ny fifanoherana, mba hisy fifankatiavana, na ho an'ny mpanao politika, na ho an'ny mpiray firenena, mba hisy fifankatiavana sy fihavanana marina, mba tsy hanjaka eto Madagasikara tsy olona hoe zarazara ao anjakan'Andriamanitra satria ny asan'ny devoly anaparitaka ao anatin'ny fifankalana, ahatonga anay tsy hanana fo iombona aminao satria Andriamanitra ny fiombonana ianao fa tsy Andriamanitra ny fisarana. Ao anatin'izao communion izao manono izay ny fiombonanao amin'ny malagasy isy atokantrano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Fonjeo izay Jesosy io, mila anao izay. Fonjeo koa ny tsirairay avy any amin'ny fiainatokatrany, amin'ny asa mandrarany sy amin'ny zavatra rehetra izay ataony. Ho voninahitra ao irery mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Mazoto toerana kely vetivety anao filazana sy anao fanatitra ao an'Andriamanitra. Rehefa vita izay dia mbola hivavaka hitoy kely sika aorian'izay. Alleluia. Alleluia. Faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Anatanteraka ny fanatitra fa volon-karena sakrifisy. Raha mety dia fonao alefa aloha omenan'i Jesosy. Alleluia. Dia nitadidiko dia izay aloha ny filazana resahana voalohany. Ny okôly amin'ny herin'ny androany amin'ny 2 izy teo pasteur. Amin'ny 2 amin'ny herin'ny androany etsy Antaninarenina street inona moa ilay anarany sa street fotsiny? Street gospel. Alleluia. Iny Antaninarenina mazava ho azy tsy isy vidim-pidirana. Fa maimaimpona ny fandehanana eny Antaninarenina dia andaontsika hiarederan'ny tompo eny Kalamanjana
ho hitan'izao tontolo zao a fa Jesosy no ilayntsika. Amen. Iarahantsika amin'ny okolta zay. Manarak'izay a zadino a amin'ny latsinainy a misy fotoana etsy amin'ny super U Analakely sekoly manomboka fitoraka hatramin'ny 7 ora sasany a talata koa ohatr'izay alarobia tahak'izay a tadidio fa araka ny tenen'ny mpanompon'Andriamanitra teo a mila mahafantatra ny Jesosy tahaka amin'ny Petera ny nahalala hoe izy Jesosy. Any anatin'ny sekoly ny ahafantaranao hoe izy Jesosy. Any anatin'ny sekoly ny anananao fahasahiana andeha ambony rano. Fa raha tsy zatra izay hitezahanao ny fiainanao isan'andro ihany no asahianao mandroso. Dia raha zarintsika amin'ny sekoly isa-maraina ny fiainantsika dia mino ary matoky an'ny tompo fa ho sasatsika hijoro an'Andriamanitra. Amen. Ilayntsika le sekoly. Tena tsy atonona antsika io super io fa matoa mbola atonona antsika io dia ny ray isan-jatotsika ihany ny makany. Dikan'izany mety misy tsy afaka tsy menatsiny fa zay dia zay indray dia zay tsy ho avintsony zany fa zay ohatra mibedy. Tsy bedy ianao fa raha mbola mety dia tongava. Raha tsy mety dia misy ny live. Mazavaiko kely le live rehefa amin'ny hvkl-mission manao an'irenitsika dia tadidio fa misy vavolombelona be da be. Misy hoe nijery ny toriteny tao anatin'ny hvkl-mission na ny teny manafaka dia tany niova le olona. Mety tsy fantatsika tsy tonga eto zao le olona. Ianao ve mety malala zao hoe mihaino teny manafaka président Joe Biden. Fa mety rehefa misy fotoana ho avy zay fotoana zay dia mihaino izy mety tsy fantatra ao aty zany na i Poutine tsy manina fa tsy reny zany. Fa any izy maren'le izy dia niova izy dia tsy fantatra ao nefa fa niova izy. Zava-dehibe zany. Dia zao manentana antsika tsirairay avy rehefa avy mijery sy mihaino fa tsy hoe partagena fotsiny. Rehefa avy mijery sy mihaino an'le toriteny dia partage ho an'izay manao Facebook. Mety 100 na 70 amintsika eto manao Facebook dia partage eo. Zay ny asain'Andriamanitra ataonao. Dia any misy mahita any ny amianao sy ny tsy amianao sy ny rehetrarehetra mahita izy dia voatory ny tenin'Andriamanitra. Amen. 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 Dia miompopotsika ny amin'ny fotoana isaky ny sekoly ny amin'ny zoma eto amin'ny trampokon'olona Analakely Sabotsy eto dia miombo-bavaka ihany koa tsika ny amin'ny rally de miracle manaraka. Zao dia efa miombo-bavaka tsika mametraka lizy eo ampelantanan'Andriamanitra. Dia araka nefa nytenen'ny mpanompon'Andriamanitra teo misy ny centre tsy hoe anentana be tsika fa raha ohatra ianao ka afaka mitondra borety dia misy briky eo amboniny dia hoentinao indray mandeha fotsiny dia efa tiany Jesosy zay. Alleluia. Firy ny briky tafiditra anaty borety ray dia efa nitoeponao ny hitan'i Jesosy dia akasitrahany zany. Maika mofa fasika, maika mofa melon zay zakanao. Ataontsika hitsangana re. Fantatra anao fa mahazaka. Alleluia. Dao intsika ty anoloana ny tanantsika ray amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy azonay ambara fa tsy misaotra anao tompo satria fahasoavanao mbola matozo ao anay. Misaotra ny amin'ny fahafahanay manolotra fahafolon-karena fanatitra sakrifisy. Avy aminao ihany zany fa makatohy fotsiny zay Jesosy. Tianay ianao ary tianay foana ianao. Ianao no ilainay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andao tsika ty akamafy voninahitra ny tompo. Alleluia. Tiako mafisika an Jesosy. Alleluia. Dia voninahitra ao an'Andriamanitra mazoto toerana tompoka. Ary misaotra an'Andriamanitra ihany koa ny amin'ny fahatanteran'ny programmany ny amin'ny fisian'ny tokantranon'olona anankiroa ho iray indray dia miantso an'ny Andriamato Ramarson Satarno sy Andrenarivonirota isika izay norona tokantrano teo anatrehan'i Jesosy. Tiako mafipesika an Jesosy mandra-pahatongan'izy ireo ety ambony ety anoloana ety. Alleluia. Mandrosinareo mivady izay natabatry ny tompo iray. Nareo zany le anisan'ny
tsy le hoe nanano tena tahaka ny Petera fa natateraka ny programma ho amin'ny tokantrano teo amin'ny mitondra izany teo anatrehan'i Jesosy, teo anatrehan'Andriamanitra. Dia tonga izahay mpiara mivavaka atao amin'ny tranom-pokon'olona androany tonga izay soloky teny eto ihany koa. Miarahaba anareo naorina an'izany tokantrano izany ary tsy tokantrano hoe natsangana finatsangana fotsiny fa indrindra natsangana teo ambony vatolampy dia teo amin'ny Jesosy Kristy Tompo izany ary teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vavolombelona teo amin'ny tany sy ny lanitra. Dia faly miarahaba anareo izay na orina izany tokantrano izany. Tiaka mafy be tsika ho an'i Jesosy tiaka mafy be koa tsika ho an'ny Arnaud sy Ruth mivady. Dia aokatsika hivavaka ho azy ireo sy hitsodrano ny tokantranon'izy ireo hitsangana, aokatsika hitsangana. Dia ka tovy aty ny tanantsika dia izay vavaka ao am-ponareo ho an'izao tokantrano izao dia asan-drato izany. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy misaotra sy mankasitraka feno izay ny amin'ny fahatanterahany programmanao ho an'ny tokantranon'ny Arnaud sy Ruth. Mankasitraka indrindra satria tsy tokantrano amin'izao fotsiny fa tokantrano anjakany ny voninahitra ao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tokantrano feno fitahiana, ho tokantrano ho vavolombelona ao tokoa fa tokantrano ho trononao tanteraka satria tokantrano noentina teo anatrehanao izany. Tokantrano naorina teo amin'ny vatolampy ka tsy iontsina tokoa ninona mety zava-misy. Dia ianao ilay vatolampy tsy mikory itoeran'izany tokantrano izany. Ho feno ny fahatsaranao, ho feno ny fitahianao, ho feno ny fiarovanao ary indrindra ho ilay taratry ny fahatsaranao amin'ny toe-po ho amin'ny tokantrano izany. Ho feno fifankatiavana, ho feno fiadanana, ho feno sy ho voatahiry ao aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ho tokantrano ihany koa ahitany maro fa velona Jesosy Kristy Tompo ka tonga ny olona hitodika sy hibanjina ary hiteny ihany koa fa Jesosy Kristy no ilay. Ninona fedina voaforona amelezana an'izao tokantrano izao dia tsy ho ambinina ary ninona programma tsara sy fahatsarana izay efa voaomana ao an'izao tokantrano izao izay eo am-pon'Andriamanitra dia ho tanteraka izany amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy any Nazareta. Ary voatahiry izao tokantrano izao amin'ny anara Indray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Amen. Tiaka mapetsika ao an'i Jesosy dia tahaka izany ihany koa no anomezana fahatsiarovana mety avy aminay, avy amin'ny ray aman-dreny ihany koa fa indrindra mba ao aminareo mandrakariva. Dia eo ny ao amin'izao soatoko voalohany 1:7 hoe saintsainy mandrakariva ny tenin'Andriamanitra. Izao ny voasoratra ato ohabolana 4 2:20. Hainao an'izay mahazo azy ny teny. Dia iaino hoano asaino vakio isan'andro ny tenin'Andriamanitra fa fiainana manao soni ny ray aman-dreny pasteur Rodolphe izay filopitarika ny hvkl-mission international. Atolotra anareo izany ampitiavana be mihitsy ho arena sy vatolampy orena ny tokantrano sy hitahiry ny tokantranonareo mandra-piavan'i Jesosy Kristy eny amin'ny raha lanitra. Dia ara-baina tompoko tahin' Jesosy. Tiaka mafipetsika ho an'i Jesosy. Alleluia. Dao tsika hitsangana hisotra an'Andriamanitra mifotsika manontolo. Mba fantatro hoe fa rehefa faly aminao Andriamanitra dia mijery anao izy. Dia ohatra mahita ny teny eo amin'ny bokin'ny Apokalipsia hoe tahaka ny mpiandrondry mandinidinika ny ondriny. Dia jereny Jesosy ianao hatrany etapin-dokatra ny paladianao. Dia za teny aminao fa ny mason'i Jesosy mbola mahita lavitra noho ny scanner. Ary izay lalovan'ny masony satria afo ny masony
tedorany daholo zay zavatra tsy araka ny sitrapony rehetra ao anatinao. Tiako ho fantatrao fa ny fandraisana no antsika teo dia ambony lavitra no mifametrahako ny tanako, satria raha mifametrahako ny tanako ny anarina n'le fandraisana dia midika fa toy ny tsy nino any fiasan'Andriamanitra tamin'ny finanantsika ny nofony sy fisotroantsika ny rany. Androany mino fa misy zavatra be dia be miova ny anatinao, na miresaka toe-panahy zany, na miresaka hoe fanasitranana zany, izy fiatraikany ao anatinao be dia be ny fidiran'ny rany Jesosy sy ny nofitry Jesosy ao anatinao. Ndao tsika isotra n'Andriamanitra no hofantanantsika any amin'ny lanitra. Tena hiterasika amina hira anankitelo dia metraka tsodrano ahako. Tena hifalitsika zao aza vela isy hitanao mihitsy ny eo akaikinao fa mifalia amin'Andriamanitra, meo azy ny fiakofana marina, ny fiderana marina. Tena raha mandeha anao tena atao voan'ny tompo mihitsy aza miraharah hoe misy olona eo akaikinao zay alehany any alehany, amen. Fa lasa zao ho an'Andriamanitra, satria zay ahetsika ho an'Andriamanitra dia ho tehirizin'Andriamanitra, ho arovan'Andriamanitra, satria mifaly sika manolotra ny momba antsika iray manontolo ho fananan'Andriamanitra ao anaty fiderana. Tia ho anao Andriamanitra, ataovy amen. Sotra Jesosy, halleluja. Dahoare Alléluia. Dao tsika ilaza amin'i Jesosy hoe Jesosy tsisy atakalonay anao Jesosy. Amen. Jesosy ô, Jesosy tsy misy atakaloko anao e, lalaky anao e, ety an-tany Jesosy ô, Jesosy tsy misy atakaloko anao e, lalaky anao e, ety an-tany an-trano. Tototsika mihetsiketsika Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy tsy misy atakaloko anao e, Alléluia. On peut faire la chante avec Jesosy.
misaotra Jesosy misaotra anao izay fatiavinao fiainanao misaotra ny nananao miamanigna no itrosevina misaotra anao Zay hoe tompo misandraty halleluia ireo amin'ny fonao rehetra Jesosy raha vao manolo ny anaranao misy hery mandraveny sarotro raha vao manolo ny anaranao misy fahefana ao am-bavaka fahefana sy fanapana ao amin'ny fanjakana fitaovana ary famariana ny anaranao tompo misandraty tompo misandraty Fan'Andriamanitra rehetra ho kika halleluia mafeo an'Andriamanitra halleluia hitanareo antsika tsika rehefa avy tenenin'Andriamanitra fahamarinana dia faly
zay le mifaly amin'ny fahamarinantsika amany manome voninahitra n'Andriamanitra tsika satria tsara izy tsika ohatra zao hoe tsy no niezaka ataotsika fa no famindram-pony atsika no zany afaka mifaly ianao afaka mirava ianao satria velona mpanavitra anao tia anao Jesosy ndao tsika tia tanina mafy be ao an'Andriamanitra afofany amin'ny lanitra ny tanantsika dia ndao tsika teny amin'i Jesosy hoe tena faly aminao mifoko makasitraka amin'ny teninao makasitraka amin'ny zavatra ataonao amin'ny zavatra tsy takatry ny saika hoe fiasanao sady amin'ile tsy hitany masoko efa kasianao eo amin'ny fiainako tsy voatery ho maridrefo ny zavatra hita masoko ny fomba fiasanao za mahatoky fa na tsy hitany masoko aza efa manao zavatra tsy takatry ny saina be dia be anao amin'izao ora sy sekonda sy minitra itenenako izao Jesosy ao fantatro fa miasa ianao amin'izao fotoana izao miasa ho fiainany saday avy efa mitravaeny ambadibadika any ianao reo zavatra rehetrarehetra mety andaminana amin'ny fiainako afako tena mifankahita tsara sy miorona tsara ary mandeha amin'izay programa hitondranao efa miara-miasa masoa amin'izao fotoana izao ny zavatra rehetra atanteraka ny tsara indrindra eo amin'ny fiainako satria ny ataoko Andriamanitra ny tianao fotsiny amin'izao ny tianao fotsiny amin'izao misaotra Jesosy ndao tsika hita zay hitan'Andriamanitra ndao tsika hita zay hitan'Andriamanitra akofany amin'anitra ny tanao dia mahita zay hitan'Andriamanitra mahita zay hitan'Andriamanitra aza velona ny zavatra hita masonao ny sakana fa mahita n'Andriamanitra efa miasa sady izy ikasika ny ao anatinao ikasika amin'ny fiainanao ikasika amin'ny fiainatokantranonao ikasika n'io aretiny io anaisitra an'izay fanaintenina rehetra anaisitra an'ireo rofo rehetra ny fivitosana rehetra ny fampahoriana rehetra ny zavatra matimaty rehetra ny fiainanao ho velombelon'Andriamanitra indray anisy sofla vaovao eo amin'ny vovoka izy anaisitra anao avy any amin'ny dezera izy ary hitantana anao any Edena izy sora azy amin'ny fonao manontolo makasitra azy ho avy any amin'andro ny tanao dia misora azy sora Jesosy manaova tahaky ny fanaon'izay avy nandresy halleluja ny olona voavela eloko ny olona voasarona fahotana ny olona nafana tamin'ny faratsina afaky ny faly ao anaty anjoto miravoravo amin'ny Jehova dia faizy falindrimy fonao rehetra halleluja memboninahitra mandrakizay ny anaranao tsisy mihitsy ny tahaka anao amin'izay Andriamanitra halleluja dia rainay mandrakizay ny anaranao tompo misaotra amin'ity marainy ity fa miasa eo fiainanay mandrakariva ianao halleluja voninahitra ny eo anao reny mandrakizay ndao tsika hiteny hoe maranata avia Jesosy tompo mangetahetanao zahay mino zay Jesosy fa raha neny ny trompety sy ny feon'arkanjelin'Andriamanitra dia eo ny eo amin'ny raha malanitra isika halleluja zay andro izay no andrasako ivena ny mpamonjiko ho hitany zanatrikay misandriny no asambinyay ary hoe tiany amin'izay toerana atramizay dia sombitsominy sombiny any no fantatro faminizay amarangay ny zava-miafy ny fanay nonina elo anilanga ny fanantenako e tsolelona Jesosy guide zamitaka
Halleluja! Eny amin'ny rahamanlanitra tonga dia mifakahita daholo amin'izay. Wow! Mafy rangahy ny ady fifafan'ny ranomasina. Ary zavatra azo antoka amin'ny mandrakizay ianao. Raha mbola Jesosy ary izy ny fikirany fonao rehefa tiany azy izy dia tiany azy hatramin'ny ndao tsika ity an-tanina mafy be ho azy ary. Halleluja! Raisy nitsodranao izay tononoko amin'ny anaran'i Jesosy. Hitanareo anie Jehovah ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo. Anandratra ny tavany aminareo Jehovah ka menareo fiadanana. Amin'ny anaran-dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ndao ifampitsikitsiky izy ara-fahasoavana. Fahasoavan'Andriamanitra ao maty izao. Fahasoavan'Andriamanitra ao maty izao anareo. Halleluja! Veloma tompoko!